Alleluia. Mamerina fiarabana ho antsika rehetra tonga sondray tao fanatrian'Andriamanitra amin'izao marain'izao. Raha sitraka ao dia raisy tanana eo akaikinao dia lazao ampitiavana izy hoe tonga sondrainao tao fanatrian'Andriamanitra. Raha mety aminao androany dia endaontsika hisaotra an' Jesosy ny amin'ny tombontsom-pahasoavana izay mbola nomeny antsika sainao indray androany maraina, ahafahantsika sainao manatona azy eto amin'izao toeran'izao indray. Amen. Raha mety aminao androany dia aoka ianao tena hanokatra ny fonao ho an'i Jesosy, satria ny ilain'i Jesosy amintsika sainao dia tsy hoe tsika sainao tongety fotsiny, fa ny fotsika ilay tena mangetaeta hatrany an-trano hoe hamonjy an'izao fotoana izao satria misy ny fanatrehan'Andriamanitra. Ndao anao hoentiko androany hiarakintsika amin'ny voninahitra an'i Jesosy andaontsika hipololotra fisaorana hoe misaotra anao izay Jesosy ny amin'ny tombonandro izay nomenao andray androany, izay mbola ahafahako manatrika anao, izay mbola ahafahanao miresaka amiko indray androany. Tsarovy fa za sainao ilay tsy afaka mampitombo indray segondra antsika, tsy afakantsika hoe nandeha tamin'ny herintsika na nitanjakintsika, fa noho izy sy ny famindrapony izay nanangana antsika sainao indray androany. Raha mety aminao dia ndaontsika tena hisaotra an' Jesosy amin'ny fontsika manontolo. Alleluia. Aoka ianao hiresaka amin'i Jesosy androany hoe tena mankasitraka anao Jesosy ny amin'ny fitaomanao androany, ny amin'ny tombonandro izay mbola nomenao afahako mifandray aminao. Aoka ho azy rery ny dera androany, azy ny hazavary ho anao rilay tsy to andao lazaintsika hoe saotra Jesosy natolotra anao androany. Misaotra anao zahay tompo norotombonandro menao ifandraisako amina. Lazao hoe dera ho anao ary lazay anipio ho anao rilay tsy to tsarofa izy ilay mbola mato izao antsika sainao androany. Teneno izy hoe Jesosy ambarako amin'ny rehetra androany, netaeta sy ny faniry atsizaka ialety teny hoe ho anilanao, eo anilanao toko mandrakizay tory mandrakizay tory mbola zayntsika fa izy ilay tsy mandao atsimba asandrasyandroavonianarana momba rehetra Jesosy vafokomenanao iandro sisa ianako ety ianao Jesosy itantanizanidi any mombamomba rehetra ho anao tsy misy fety, ianao le ray tsy mba mandao asandratroavonianaranao amiko rehetra nzaka vafokomenanao iandro sisa ianako ety ianao Jesosy itantanizanidi kany mombamomba rehetra ho anao tsy misy aoka vadika ao vavaka ny tonkira androany, aoka tsisy endrika na zavatra tsy ahafahanao mifankahita amin'i Jesosy androany,
andaontsika tena hitondra fotsika ny amintsika rehetra ny amin'izay rehetra mombanao androany dia omeo an Jesosy lazao amin'ny etaeta hoe tompo a tena milanao androany te hifankahita aminao dray androany ianao no antony lohatongavako eto ianao ny antony lohatongavako eto androany raha mety aminao ataovy amin'ny fandresendahatra hoe saotra Jesosy a tena makasitraka anao androany makasitraka anao Alleluia ndao lazaintsika androany fa izy le tsy mandao atsika asandratsika izy androany lazao hoe ny ampiresanjaka fokomenanao Jesosy ny antsisa iana kweti yanao hitantariza didi kani mubamubare umeo asi miswe lazao ihany hoe nao le tsimamanda asanga travutanarana yamikiuresanzaka fukumenanao yanusisa yana kweti yanao hitantariza didi kani mubamubare wanao tsy misy fery tsarovy androany ianao le mbola nomeny Jesosy fofonaina mbola salama tsara mbola ao tsara ny aminao manontolo androany inoko fa tena mitady an Jesosy amin'ny fonao rehetra ianao androany inoko fa mitondra ny etaetanao tena iona amin'ny Jesosy ianao androany ndaontsika reto a tena ilaza ny ao anaty fotsika androany fa mangetaetanao a Jesosy ianao ny antom-pisiko averiko fa tena tsy misy afaka anomeanao tombonandro tsy misy afaka iazona ny ainao tsy misy afaka hoe ampitombo hoe mbola ho velona ianao rehefa aveo fa androany ndao ataontsika amin'ny fotsika fa izy le ray tsy mba mandao izy le ray tsy mba mafoy fa natsotrany ny tanany androany ahafahanao miaina nomeny ndray ty tombonandro ty androany ahafahanao miaona aminy satria tiany loatra ianao lazao androany asandrato Jesosy omeo azy ny aminao fokomenanao Jesosy teneno izy androany ianao ny tantanady kany mombamomba hoanao tsy misy fety lazao asandatra ianao nyamikuresanzaka fa fokomenanao andro sisa yana kweti yanao hitantaniza didi kani mubamubare wanao tsy misy kany mombamomba rehetra meko anao tsy misy fetra androany Jesosy afaka ilazan'izany venao afaka ilazan'izany venao androany mombamomba Jesosy omeko anao tsy misy fetra Alleluia misaotra Jesosy aoka ianao tena hivavaka androany aoka ianao tena angetaetany Jesosy androany aoka ianao tsy hijery anizaniza androany fa aoka ianao hibanjina an Jesosy fa eto izy Jesosy aeto indraina ampatsiarovanay ny anaranao eto Jesosy no nandratanay amin'ny anaranao androany tsy manandratra ny tenanay zay tompo fa manandratra anao ianao rery nomenay vonahitra ianao nderanay ianao nankalazainay Jesosy androany tsy manana nizaniza fa tsy ianao zay ianao ny ankinanay ianao Jesosy ny ilainay ianao no arenanay Alleluia ianao fanananay Jesosy amen ndaontsika ilaza androany tsy avelantsika Jesosy raha mandray antsika senao ka tsy hanafenako ny areta
Avakilaza vena androany tsy avela ko ianao Jesosy raha tsy mandray ny tanako androany mandray ny tanako no hitongiko kotsotra izaho hoarenako sy fananako lazao izy androany mba manana ny zamoa fa ianao no tokiko matoa miatoraka aminao rakamina iraiko sady zokiko alleluia Jesosy amiatoraka aminao tanteraka izay androany ianao no arenanay ianao ny ankinanay mandrakizay tsy manana afa-tsy ianao zay daotsika androany iteny hoe ity a Jesosy raha toka sitrakao dia raiso anao ndray androany atoloro azy ny tenanao ny aminao rehetra androany alleluia Tia Jesosy raha toka sitrakao miaraka mialo toako manolo tena ho diovinao manorina aminao ny fonovolay Lazao mafy androany tsy avela ko ianao Jesosy amty androany Jesosy raha tsy mandray ny tanako matoa miatoraka aminao kotsotra izaho ianao le ray hoarena sy fananako Manana ny zamoa
averytsika farany amin'ny fandresendahatra androany velakaka Jesosy raha izao anao Asi matay ny tanako Kaunau Matumiatu Jagaminau Dirakyusa dizukiku Alléluia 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 Androany tiany Jesosy ianao hiverina aminy ny atsony eto ianao androany tsy hoe ianao le tsara indrindra dia voafidiny fa en contraire an'izay ianao le ratsy nefa mbola nividiany Jesosy ihany ndao antsika androany tena tsy rerarera mba sendra voantso eto fa tena hoe ame voninahitra an'Andriamanitra hoe androany za Jesosy hiverina aminao amen asako ianao hitsangana raha resy lahatra amin'izany dia ndao antsika teny hiteny avy any amin'ny fontsika hoe Jesosy tsy raha ihany fiankohofana tsy hoe izay mitarika ety atao hoe fiankohofana fa ianao manaiky resin'Andriamanitra ianao manaiky resin'i Jesosy alleluia aza mijery anay androany fa zao communion anao sy Jesosy relation anao sy Jesosy dinihana hoe Jesosy ahoana moa fifandraisako aminao amin'ity maraina ty asako ianao androany raha resy lahatra dia ndao antsika tena hoe hiverina amin'i Jesosy mbola tsy tara zao matoa ianao natsony dia tiany ianao izay tsarovo foana tiany Jesosy ianao alleluia Jesosy androany te hiverina eo am-potongotra anao zay Jesosy le ondrina nifa mbola natsonao hiditra ao amin'ny valanao Jesosy makasitraka Jesosy fa le ratsy indrindra mbola natsonao ho diovinao tsy ho fiangonana tsisy petina ho fiangonana tena marina amin'ny fiavianao alleluia makasitraka Jesosy ho anao ny haja amin'ny voninahitra Netapitrany muzik Vitany fidera Indromanatona mety tsy ianao le hira fa te hanasanao fotsiny aho hoe enontony dia avadio tombavaka androany Te anolotra se mendrika ho anao Se mendrika anao Ampifaliny fonao ndao veritsika ihany hoe raha tapitra amin'ny mozika Netapitrany muzik vitany fiderana Vitany fa zao fidera Jesosy mbola lantona anao zay Indromanatonana mba te hanolotra Te anolotra se mendrika anao Ze mendrika anao Ampifaliny fonao ndao tena hitenentsika hoe tsy raha ihany tompo Tsira ihany tompo tsy le kanto ao aminy Tsy le kanto aminy tsy izany no andrasanao Tsy Jesosy izany no andrasanao mihoatra izany tompo Fa mihoatra izany tompo Mantenanao amiko Ny foko nojerena Indroa miverina aminao Indroa miverina
hoe eo ana amin'i Jesosy eto amin'ny fanatrehana aza atao verimena zao fotoana zao nakapetrany mozy vita federal andro manantonana dia anolotra hoana dia anolotra mendrikana mafalo ny fonao rery any Jesosy mifaly ny fona dao teny antsika hoe tsira ihany tompo tsira ihany tompo tsy ilay kanto aminy tsy zany randrasana fa mihoatra izany tompo no tenanao amiko ny fokonoterena Joao iverina hidro miverina miankoka aminao Jesosy aminao Jesosy hifonako ireo fahotako aminao Jesosy aminao i Joao iverina aminao hidro miverina miankoka aminao Jesosy aminao Jesosy hifonako ireo fahotako aminao Jesosy aminao Jesosy androany a tena maniry anao Jesosy iverina aminy tsy mody miverina fa tena miverina amin'ny fitiavana voalohany ny fonao ny jereny androany aza sina peton-dota ao anatin'ny fonao aza sina pentina dia kely any aza sina lonolony amin'olona aza sina fahakalana n'izanizy aza sina fialonana n'izanizy fa asivy Jesosy milanao Jesosy te hitrao anatinao izy dao averintsika androany fa tsira ihany Jesosy ilay tediavinao aminay a fa mihoatra izany mihoatra izany tompo mihoatra izany tompo tsira ihany tsira ihany tsira ihany tompo tsira ihany tompo fa mihoatra izany tompo mihoatra izany tompo mihoatra izany tompo ataovy eo amin'ny fonao ny tananao androany dia teneny Jesosy hoe mifoko no jerenao Jesosy ny foko no jerenao ny foko no jerenao iontiniany Jesosy iontiniany Jesosy isan'andro ka aza feno eo anatrehany fa teneny hoe ito foko Jesosy ny a foko no jerenao ny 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 foko no jerenao taotsika androany amerina amin'ny feo malefaka hoe i Joao iverina eo anatrehanao Jesosy hidro miverina miankoka aminao ataovy babiny Jesosy ny fonao androany ataovy resy lahatra hoe iverina Jesosy a tsy anao maditra ntsony a Jesosy hifonako ireo fahotako
Alléluia. Alléluia. Androany tena hoe atao feno relationnao amin'ny Jesosy. Ataovy hoe efa mifanaraka anareo mianaka. Ataovy tena hoe mipololotra fitiavana anazy ao anatinao. Aza ho vela ho fotoana veriny androany. Fa hoe Jesosy hiverina aminao androany. Mbola menao fotoana indray, menao chance ahafahako hiverenana aminao. Alléluia. Ndao tsika androany tsy hanapaka amin'ny fifatohantsika. Ndao tena hoe hiankohaka amin'Andriamanitra. Alléluia. Zao Andriamanitra ivavahanao io dia Andriamanitra tsy voafetra. Amen. Raha ray amiko amin'izany hevitra izany ianao dia ndao tsika androany tena hoe hiankohaka amin'ilay Andriamanitra tsy feran'ny vola, tsy feran'ny fotoana, tsy feran'ny fanananao izy. Andriamanitra no limite io, Andriamanitra no io. Fa aza kino amin'ny zavatra vitany nefa ny fonao. Fa kino amin'ilay Andriamanitra mahavita ny zavatra rehetra. Amen. Ianao omega mandrakizay. Omega mandrakizay, mandraka mikery ianao tompo. Andriamanitry ny fagaga. Tena hoe tompo sy Tolay avy indrindra, Andriamanitry ny tsy ayatao. rehefa miteny io Andriamanitra anao io ianao tompo. dia tsisy afaka nohatra anazy satria hainy atao. Hainy atao ny zavatra rehetra. Jesosy lahatra ianao androany dia teneny hoe Jesosy hainao atao ny zavatra rehetra. Averintsika izany hoe ianao ilay alfa tsy Ianao omega mandrakizay, manjaka mikery ianao tompo. Andriamanitry ny fagaga, tompo tsy tolay avy. Andriamanitry ny tsy ayatana, rehefa miteny ianao tompo. Tsisy matohizana, hainao atao. Alléluia. Hainao ny zavatra rehetra. Hainao atao ny zavatra rehetra.
Alleluia. Izy le omeka Omeka mandraikizy manjaka mikery ianao tompo andramany sy ny tompo tsy toly fagaga avy indrindra tompo tsy toly avo indrindra andramany sy ny tsy ay atao efa miteny ianao tompo tsisy mba tohisanao anao atao Alleluia. Hainao atao ny zavatra rehetra Jesosy. anao atao Zavatra rehetra. zavatra rehetra anao atao tompo Teneno hoe anao atao ny zavatra rehetra. Alleluia. Mankasitraka Jesosy. Ampandroso ampanompon'Andriamanitra manaraka antsika dia ndao arahantsika tehaka izy ho voninahitra an'Andriamanitra rery any. Afaka mahazo ny toerana ianareo ary dia miarabantsika tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hatrany amin'izao fotoan-dehibe andro faharoan'ny konferansa iarahana amin'ny Jesosy Kristy sy ireto mpanompon'Andriamanitra eo ampelantanan'Andriamanitra ireto ny fanetsihana azy. Miaraba ny pasteur Rodolphe, pasteur Jaos, pasteur Anjaka sy ny ekipa rehetrarehetra izay tonga somatsara avy any ivelan'ny faritra Ambositra sy ny pasteur rehetrarehetra izay eto an-tanàna iankoa izay niketriketrika an'izao fotoana izao niaraka tamin'ny fanahy masina. Amin'izao fotoana izao tsika dia iroso amin'ny fanatitra ihany loha zany loha iroso amin'ny fanatitra isika dia ao anatin'izay dia afaka mba manao iraray anareo anaterana ny fanatitra ka dia iroso amin'ny fanatitra tsika ohatra le mahazatra reo dia ohatry ny avy any farana mandroso voalohany dia mandroso aritsika tompoko. Ao tonga dia mandroso aritsika amin'ny fanatitra. Tsika ikoaka amin'ny Jesosy androany milohany andraisantsika amin'ny mpanompon'Andriamanitra ndao tena metraka hetaheta ao anatinao androany lazao tsika hiro anatin'ira hoe Jesosy eo hotrony ndraindray tsika mieritreritra hoe rehefa tonga eo mbola salama tsara dia afaka mandray teny fa rehefa tsy eo mifanotrona an'Andriamanitra dia tsy afaka zasy ianao ny andray teny dikan'izany Andriamanitra zay hoe mifalia mandrakarivo ao amin'ny tompo hoy izao indray mifalia. Izy tsy niteny taminao hoe rehefa misy sakafo ianao dia zay vao mifaly na rehefa manam-bola ianao dia zay vao mifaly fa hoy izay mandrakarivo. Ndao tsika hitsangana amin'ny toerana misy anao androany misafidiana hifaly eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ny mifaly dia mandra-piavina eny amin'irao lanitra. Tsangana amin'ny toerana misy anao ndao mivoninahitra an'Andriamanitra androany. Raha sitraka koa dia mitiafa ho an'i Jesosy androany hoe hifaly zay Jesosy ho anao rery androany. Eo azy. Zay zanak'Andriamanitra rehetrarehetra androany tiako tena andio an'i Jesosy androany. Tadio fa andro famonjena ho azy anao ny andro androany Eo azy.
fandresena sy fiompiana asandratra irifaly ira sy faly ankalazanao saharidray mafimafy tiako ao an Jesosy idera sy saotra iovy anao mandrakizay lehibe ireo fitahina nomenao atao vitandroa fampandresa asenao fandresena sy fiompiana asandratra meu kaikinao la zao fa iarifaly tsika na lasa lavavy Iarifaly, iaridera, ankalaza sy andiza iarifaly iaridera iariovy anao mandrakizay fa tsara ianao tsara indrindra tsara ianao eo ary iarifaly Iarifaly, iaridera ankalaza sy andiza iarifaly iaridera iariovy anao mandrakizay fa tsara ianao tsara indrindra tsara ianao eo ary mandika la Jesosy daholo atao vita eny amin'ny endrikanao la lasa ravavy androany hoe tena faly ianao manana an Jesosy aza saina kory zay zavatra tsy anananao fa misehoa androany an Jesosy miarenao anao avy atsika hatrany voalohany ira sy faly ankalazanao saharira izy que o quero não eu quero que não é inteira lavava inteira la androany ho an Jesosy lehibe ireo fitahina nomenao atao ohatry misy tanao fandresena fiompiana fandresena sy fiompiana asandratra eo ary rifalo an Jesosy daholo iarifaly iaridera ankalaza sy andiza rifalo iarifaly iaridera iariovy anao mandrakizay fa tsara ianao tsara indrindra tsara ianao eo ary iarifaly Iarifaly, iaridera, tikanao an Jesosy androany okta tenao ifaly atao fanatrena eto ny fanatrena-Andriamanitra amy fifaliana senao iaridera, iariovy anao mandrakizay fa tsara ianao tsara indrindra tsara ianao fa tsara ianao tsara ianao fa tsara ianao tsara indrindra tsara Toiana sika tranatra fa tsara ianao tsara ianao tsara indrindra tsara fa tsara ianao tsara ianao tsara ianao fa tsara ianao tsara indrindra tsara ianao Alleluia sanak'Andriamanitra rehetra ndao mihevonahitra an Jesosy amin'ny tehaka androany maninona ka ianao mbola velona eny androany ozy izy amantsanao hoe aza misaina le zavatra tsy hita tsy azo fa saino lanitra tadio tsara fa niarena lehibe eo atsika dia lanitra sy le trano bildina be anananao na le fiara anananao tsara zany fa tadio tsara fa Jesosy ozy izy hoe andeha amboatra fitoerana ho anao misy olona vonina hifatoka amin'ny lanitra ve eto androany ndao tsika anao aleluia mafy ataovy ren Jesosy mihitsy fa manandratra azy zasy ianao ity atanina ho ampanompon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teny Alleluia. Alleluia. Alao mbola hiteka siorakoraka ho an'ny tompontsika. Misy antony lehibe ny ifataontsika amin'izany satria eto ny mpanjakan'ny mpanjaka tompony tompo le Andriamanitra be voninahitra. Halleluja tsy teny feteny zany fa tena eto izy ary rehefa eto izy tsy jerijery atsika eto fa hanao zavatra. Halleluja izy aniny fa hanao zavatra eo fiainan'i Jesosy dia mbola hiteka siorakoraka faran'izay mafitsika. Amen. Efa voatary reto fanatitra ireto
dia ny tanan'ny tompony efa mitsotra amin'ireo a azay tanana nandrotsaka teo a dia mitsotra amin'ireo koa ny tanan'ny tompo ary manomboka teto tsy hitsahatra ny fanambinan'ny tompo anao mba ho voninahitry ny anarany. Haleluya, haleluya. Mbola hiteka sorakoraka ho an'ny tompontsika. Ohatrany mahatsiaro tamin'ny andron'ny tompo hoe ampanginy ireo mpianatra ireo nao ireny fa ohatra tsy milamina kanefa o Jesosy raha anginy ireo dia ny vato tsy ny vato natao iantsoantso andrano fa ianao olombelona nao soavin'ny tompo a olombelona ny tahin'Andriamanitra. Aleo mbola hiteka sy horakoraka ho an'ny tompontsika. Eny ary zao moa zany tsika dia efa handray ny lehilahin'Andriamanitra tsangany hoe ny tanan'izay voasamba ny tonga eto pasteranary angamba voandrano say fa teo maly mpanompon'Andriamanitra mahafinaritra ato amin'ny fiombonana miarabanao manokana tonga soa betsaka moa ny atidy amanandraikitra tsy fanomezantsiny ho an'izay tsy tety dia miaraka amintsika eto ny lehilahin'Andriamanitra pasteur Rodolphe tsy mety tadidiko mihitsy le tena anarana lava fa dia zay no fahalalana dia miaraka amin'ny ako moa ny mpanompon'Andriamanitra pasteur Jao efa niara-ny asa efa hita ihany moa efa ela na teto Ambositra eko pasteur Anjaka mivady avy eo Tsirabea mpiara-miasa izy ireo maromaro koa moa ny ekipa reto hitantsika reto a manotrina zao fotoan-dehibe zay arahan'ny FMK eto Ambositra izao. Amen. Zany fa hanao zavatra goavan'Andriamanitra amin'ny mpanompony amin'ny asany ny fanjakany eto Ambositra zany. Halleluja. Dia tsy mitsahatra izay tompo tena makasitraka zao fahatalovanareo eto amin'ity tanàna izay nametrahan'ny tompana ity ary mino aho fa amin'ity androany ity dia mbola handray zavatra lehibe avy amin'ny tompo izay amin'ny alalan'ny fahatongavana eto izany. Tsy hampiandratsika ela fa dia alao raisina ia ny mpanompon'Andriamanitra raitsika miteka miarabantsika tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy ary manonona ny fiadanan'i Jesosy ho amintsika tsiraray avy ho fahafahantsika manomboka sy manohy ny conférence amerenantsika ny fotsika ho ao amin'i Jesosy irery ihany satria ny lohahevitra nasain'ny tompo diniantsika mandritra ny 3 andro dia ny fiombonana amin'Andriamanitra na ny communion taontsika hivavaka ametraka ny fotsika isy etaeta vaovao isan'andro atonga antsika andray andre ary iaina ny teny fiainana izay omen'Andriamanitra antsika sandrataorany tananao dia sokafon'ny tompo ny fona ataontsika hiarivavaka tenenao amin'Andriamanitra ny etaetanao tonga soa eto amin'ity toerana ity notarian'ny fanahany ary misy etaeta ao anatinao ho valiany fahavokisana mangata amin'Andriamanitra mba ho voarainao izay tiany Jesosy ho tenenina raha misy fantsiana dia ho voarainao ny fantsiana raha misy fanamafisana dia ho voarainao ny fanamafisana anangana an'izay reraka ny tompo androany ampahery izay ketraka
ampitombo fahalalana izay mangeta ity izany. Andriamanitra rainay tsara indrindra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo a. Saotra ny amin'ny programa hatramin'ny omaly nampanaovinao anay teto amin'ity toerana ity. Saotra ny amin'ny fanatrehanao, misaotra ny amin'ny teny izay nomenao, misaotra ny amin'ny asarbidiny fampianarana, ny fanitsina, ny fananganana. Saotra betsaka fa avy aminao zany. Raha hiatrika ny konferansa andro faharoa zay, mba hitombo any anatinay ny fahafantaranay aminao, ahafahanay miombona aminao, ahatonga anao ahazo aina miaraka aminay, ary ahatonga anay ahazo aina miaraka amin'ny sitraponao ao aminao sy feno anao. Tsarovy izao fotoana izao, mba tsy ho tahaka an'izay nidirana eto no ialana eto, fa rehefa irava indray ny tapany maraina amin'ity anio ity, dia napatsapahana izay fa mitombo amin'ny fiombonana aminao, ary mihamandroso amin'ny fifandraisana aminao, ary mihamanakaiky ny bebe kokoa. Amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Avy hatrany dia hosokafantsika ny bokin'ny Joba. Bokin'ny Joba, toko fa 2:20. Ny andininy fa 7. Ny zavatra resantsika androany dia ny hoe fiangonana miombona amin'i Jesosy amina afatra voahintsy. Efa nikitikely izay ny tompo le omaly ao anatin'le hoe fiangonana tsy misy pentina sy tsy misy fiketronana. Fa androantsika somary hiditra lalindalina kokoa ny amin'le hoe tia le fampianarana mahazatra izay itsiny Jesosy. Ary zao mivaky ny teny amin'le Joba toko 2:20 aminaran'i Jesosy a. Ary rehefa voalazan'i Jehovah tamin'i Job zany teny zany, dia hoy koa izy tamin'ny Elifaza Temanita: mirehatra aminao sy ny sakaizanao Rolany fahatezerako, satria tsy mba marina tahaka amin'ny filazan'i Joba mpanomboko ny filazanareo ai. Anisan'ny nibedesan'Andriamanitra ny Joba, tsy Joba zafady, fa anisan'ny nibedesan'Andriamanitra ny sakaizan'i Joba, Elifaza, Bildada sy Zofa, dia diso ny mesazina ny afatra sy ny teny nambaran'izy ireo momba n'Andriamanitra, nefa izy ireo mpanompon'Andriamanitra. Le teny eo hoe mirehatra aminao sy ny sakaizanao Rolaos izy ny fahatezerako, satria tsy marina tahaka amin'ny filazan'i Joba mpanomboko ny filazanareo ahy. Momba n'le filaza io mihitsy no resantsika androany. Tahaka ny ahoana ny filazanao momba an'i Jesosy? Tena zay ve ny tiany Jesosy hanambarana ny tenany, sa fandresen-dahatra avy amintsika zanak'olombelona mila itsina? Ary manarak'izay koa dia misy tenin Jesosy zay raha isika vetivety ao amin'ny Matthieu sokafantsika ny filazantsara. Matthieu toko Matthieu vetivety azafady Matthieu toko 10:15. Matthieu 15:6. Naran'i Jesosy hoy ny tompo: koa dia foananareo ny tenin'Andriamanitra noho ny fampianarana voatolotra anareo. Mazava be zany tenin Jesosy zany misy fampianarana zany manafoana tenin'Andriamanitra, satria fampianarana ohatry ny tenin'Andriamanitra fa tsy miorina amin'ny tenin'Andriamanitra. Fampianarana ohatry ny marina fa hozy izy Jesosy manafoana n'ilay tena marina. Avy hatrany pasteur dia hiditra amin'ny fanontaniana mahakasika ny loha hevitra ho amin'ny androany matetika ny bokin'ny Apokalipsy ohatrany hoe mampatahotra zany mamaky azy. Raha misy angamba mampatahotra ny boky eo amin'ny Baiboly dia bokin'ny Job, satria tsisy te hijalo ohatran'ny Job. Dia le faharoa indray bokin'ny Apokalipsy satria ohatran'ny zavatra mampatahotra tsy hazavain'iza daholo le voasoratra ao. Androany nefa dia nasain'ny tompo resantsika ny fomba nantsiany Jesosy ny afatra teny ambava fiangonana izay namanginy Jesosy ireo fiangonana ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy ireo. Ohatry ny ahoana no mety ho endrika isehoan'ilay fantsiana afatra pasteur
mba hatonga ny fiangonana amin'izao a mba ho voahintsy ka tsy ho isan'izay fiangonana mihevitra fa ho ampakarina nefa fiangonana mety miaina ao anatina fampianaran-diso mitondra afatra diso maneho filaza momba an'Andriamanitra diso a ary lasa manafoana ny tenin'Andriamanitra izay fahamarinana tena tokony hiaina ny fiangonana. Amen. Voaloha teny aloha isorana pasteur amin'izay fanontaniana voalohany izay fa te hisotra manokana ny fiombonana hatrany a isak'izay manana an'izany atao hoe tombony manokana hoety aloha mba hizara izay fampianarana sy bitsika avy amin'ny fanamasina nomeny nandrany mbola mijoro eto Andrianomaraina noho ny famondrapony sy ny fanokafana roa ny varavarana ahafahana hoe mizara teny fiainana ihany koa ety anoloana ety. Eo aminareo misy le atao hoe ray aman-dreny zokibe toaray. Eo ihany koa ny zandry mety hoe aleo alasana ozy izy tsika malagasy fa samy fidin'Andriamanitra daholo sy nohosoran'Andriamanitra ary manana ny fanahiny. Saingy manaiky ianareo ny anetry tena ampandroso ny asa fanompoana sy ny misiona ety aloha tanteraka an'izao seminera sy conférence izay rahantsika mianakavy izao. Ao anatin'izany ny ray aman-dreny pastora sady filohan'ny fiombonana Andriamatoa Bishop Naivson sady zoky ianao no ray aman-dreny ny fiombonana dia misaotra indrindra nanokatra varavarana sy manome toerana ahafahana manatanteraka an'izao conférence izao. Isan'andro moa vaovao isa-maraina ny famondrapon'Andriamanitra noho izany koa na ny fisaorana sy ny andro mifanaraka amin'izay tsy hoe vita tamin'ny voalohany fotsiny le izy dia mijanona hatreo fa isaky ny misy ny atao hoe androany tombontsoa men'Andriamanitra dia tsaroana foana le tenin' Jesosy hoe any am-parany any ny olona ohatrany tsy tia misaotra dia nampianariny tsika ayakasitraka an'izay tokony akasitrahana. Andriamanitra aloha ny voalohany dia ny mpanompony dia ianao ihany koa izay nasaina ao anatin'izao fivoriana mahafinaritra izao. Ny ray andro mifanatrehana dia tsara lavitra noho ny arivo-taona ary noko fa izay ray andro androany nomeny antsika izay dia tsy ho lanitsika amin'ny zava-poana fa nanantsika antony ara-piombonana aminy sady zany andao resitehaka mafy be fanomboka amin'izay tsika ho voninahitra Andriamanitra. Tiako vakiany pasteur kely angamba aloty ao amin'ny Timoty voalohany ty. Timoty voalohany toko fahaenina manomboka amin'ny 9:7 ka hatramin'ny 9:9. Anaran'i Jesosy. Raha misy olona manao fampianarana hafa noho izany ka tsy manaiky ny teny tsy misy kilemo dia ny an'i Jesosy Kristy tompontsika sy ny fampianarana izay mahatonga ny toe-panahy araka an'Andriamanitra dia mieboebo foana izy ka tsy mahalala na inona na inona fa adala amin'ny fiadikevitra sy ny fiaditeny izay mahatonga fialonana fifandirana fanaratsiana sy fiahiahin-dratsy fifandirana lalandava fanao ny olona vetaveta saina sady efa nialan'ny fahamarinana manao ny toe-panaraka an'Andriamanitra ho fahazahon-javatra fa misy tombony lehibe tokoa ny toe-panaraka an'Andriamanitra homban'ny fianinana. Amen. Hitantsika angambo io teny io andao ho averiko ndre mpandeha ho fanamafisan'orona kely le izy. Timoty voalohany toko fahaenina manomboka amin'ny 9:7 ka hatramin'ny 9:9. Raha misy olona manao fampianarana hafa noho izany ka tsy manaiky ny teny tsy misy kilema dia ny an'i Jesosy Kristy tompontsika sy ny fampianarana izay mahatonga ny toe-panahy araka an'Andriamanitra dia mieboebo foana izy ka tsy mahalala na inona na inona fa adala amin'ny fiadinkevitra sy ny fiadinteny izay mahatonga fialonana fifandirana fanaratsiana fiahin-dratsy fifandirana lalandava fanao ny olona vetaveta saina sady efa niala ny fahamarinana manao ny toe-panaraka an'Andriamanitra ho fahazoan-javatra fa misy tombony lehibe tokoa ny toe-panaraka an'Andriamanitra hombany fianinana. Hitantsika amin'izany fa hitako ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy pasteur ny amin'ireo fiangonana 7 any Azia izay nandrahan'Andriamanitra ny anjely hitondra hafatra sy hanambara mahakasika momba ny fantsiana ao anatin'ireo isak'ireo fiangonan'ireo matetika dia
mahazo teny mpantsipa ampianarana ary zareo doktrinina no itsiny Jesosy eo anatin'le izy marihana fa be dia be ny antony mety ampivily lalana ny afatra voalohany olo tsika raha mijery hoe miresaka mikasika momba virjiny folo ny virjiny folo dia maneho ny endriky ny fiangonana satria ny virjiny dia le fiangonana akarina miandry ny mpapakatra dia izy folo reo ny ara-ny andry ny mpapakatra reo virjiny folo reo samy virjiny dikan'izay na dio na ny ray an' Jesosy ny diovony raha an' Jesosy amin'ny endriny ara-panahy manana an' Jesosy virjiny folo reo virjiny folo reo rehefa niandry ny mpapakatra ao bokyny Matio 5:20 dia hitantsika tsara fa samy renoka ry zareo ozy izy hoe arany amin'izany ozy izy ny fanjakany lanitra dia tahaka ny virjiny folo izay nitondra ny fanalany ka nivoaka hitsenany mpapakatra ary ny dimy tamin'ireo dia adala fa ny dimy kosa endry fa ny adalana ndray ny fanalany nefa tsy nitondra solika fitaiza ary ny endry kosa mitondra solika tao anaty fitondrany sy fanalany eo aloha zany tsika vo niainga zany ny fiangonana dia nisy nandray solika avy any amin'ny mpapakatra avy any amin'le mpapakatra nitahiry an'le izy tsara vo niainga dia tonga dia nitondra le solika fanala fitehirizana solika fitaiza ary ny endry nitondra n'iny fa ny adala tsy mitondra n'iny tsika zany tokony tsy miainga tsy ampisolika avy amin'Andriamanitra ary naharitra ela ny mpapakatra eo amin'izay le izy dia samy rendrena avy izy rehetra ka dia natory zany hoe teto zany a samy natory daholo na le dimy endro akarina ho tafiditra na le dimy adala tavela mariako fa bazika fototra iaingana ary normalna ny fahadiovana sy ny mahavirjiny na ny adala koa raha virjiny tsy ampy zany ny hoe hijoroantsika amin'ny mahavirjiny fiangonana antsika tsy ampy zay ho critère ahafahantsika ho tafiditra amin'ny fampakaram-bady amin'ny fotoana iverenan'i Jesosy teto ny zavatra nitranga raha ny fanoharan'ny tompo dia natory izy folo ary naharitra ela ny mpapakatra satria ohatry ny ela ny mpapakatra inona moa io toromaso lazaina ao anatin'ny fahaela ny mpapakatra io satria ohatry ny hoe ela ny mpapakatra dia ny zavatra mitranga manomboka tsy voatahiry le fampianarana voalohany nalaina tao anaty fampianaran'le mpapakatra iomanana amin'ny fotoam-pampakarana toromaso zany variana teto amin'izao tontolo izao satria ohatry ny ela vao hiverina amin'ny mpapakatra lasa nanomboka niova ny zavatra toriana fa tsy nifanaraka tamin'izay nasaina n'ilay mpapakatra ho toriana sy lazaina mahafantatrareo hoe fa rehefa naniraka ny mpianany Jesosy tsiroroa ao boky Matio 10:10 Matio 10:10 ny 9:9 angamba izy zay pasteur le hoe sa Matio 10:9 10:10 ny 9:9 zafady ane mba vakio kely pasteur vakitsika ny Matio 10:10 manomboka amin'ny 9:9 amin'ny anaran'i Jesosy manomboka amin'ny 9:7 zafady tompoko ary raha mandeha ianareo dia mitory hoe efa mby akaiky ny fanjakan'ny lanitra sitrano ny marary atsangano maty diovony boka avoainy demonia efa nahazo mahimaimpona ianareo ko manomeza mahimaimpona aza mitady volamena na volafotsy na varahana ho ao anatin'ny fekibonareo amen dia hitanareo ny zavatra mitranga eto mazava be ny zavatra nasain'i Jesosy nandrany mpianany tsororoa ozy izy hoe mandana ozy izy dia zao toriana torio fiafakaiky ny fanjakan'ny lanitra tamin'io Jesosy mbola teto ambonin'ny tany nyfakekeza amin'ny fanjakan'ny lanitra dia manondro ny fahatongavany fanamasina efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra satria tao amin'ny Kristy ny fahafenoany zany Jesosy Kristy rery ny olombelona na feno ny fepetra nanana ny fanan'Andriamanitra zato isan-jato
efa eo akaiky ny fanjakana lanitra ho tonga fanjakan'Andriamanitra ao anatinao. Rehefa resak'Andriamanitra momba ny fanjakan'Andriamanitra dia le fanjakana nisy talohan'ny famoronana rehetra mahandriamanitra azy. Genesis 1:1 tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Rehefa miresaka Andriamanitra mikasika momba ny hoe nahary ny lanitra sy ny tany, tsika androany no miteny hoe Andriamanitra ho an-danitra. Tamin'io zany taiza Andriamanitra, satria ny lanitra mbola tsy nohariny, ny tany mbola tsy nohariny, nefa Andriamanitra ny voalohany. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Taiza zany Andriamanitra nanao ny asa famoronana raha mbola tsy vita ny lanitra, mbola tsy vita ny tany. Valiny Andriamanitra dia manana ny fanjakany talohan'ny lanitra sy ny tany. Io le atao hoe fanjakan'Andriamanitra. Satria Andriamanitra ny teny taorinan'io, andeha sika. Andriamanitra zany dia tao amin'ny fanjakany mialohany hamoronana ny lanitra. Rehefa ny forono ny lanitra, ny fanjakan'Andriamanitra no namoronana ny fanjakan'ny lanitra. Rehefa vita ny lanitra dia nataon'Andriamanitra ho seza fiandrianany, lanitra ny seza fiandrianany, ary ny tany ho fitoeran'ny tongony. Ndika fa ny fanjakan'Andriamanitra dia fanjakana nisy talohan'ny lanitra. Mazava tsara ny lazain'i Jesosy. Rehefa miresaka izy momba ny fanjakan'ny lanitra dia le fanjakana ny foronony taty aoriana talohan'ny fisian'ny fanjakana mahandriamanitra azy. Rehefa tonga Jesosy Kristy dia ozy izy, ao aminatinareo ny fanjakako. Fanjakan'Andriamanitra ny ao anatin'ny olona fa tsy fanjakan'ny lanitra. Ary mamaritra sy maneho ny fisian'ny fanjakan'Andriamanitra ao anatinao, ny fandraisanao an' Jesosy sy fanananao ny fanahany ao anatinao. Ozy izy ny jiosy rehefa nahitan'i Jesosy nandroaka demonia, fa mifanahy amin'ny Belzeboba namoan'le io demonia. Dia ozy izy Jesosy, raha mifanahy amin'ny Belzeboba namoako demonia, mba mifanan'izany amoahany taranakareo azy. Fa raha mifanan'Andriamanitra ozy izy no amoahako demonia, dia efa mby eo aminareo ny fanjakan'Andriamanitra. Midika fa io fanjakana io, fanjakan'Andriamanitra, ny fanjakana afaka mikasika sy mikitika le kerobi maniodina ny anjera atao hoe devoly. Hatramin'izay Satana tsy azo kitihana, fa reparena fotsiny ny errerany. Maty ny vonony ny zanaka vavy mpitondra tena zay napetrahana ho an'i Elisy, fa tsy afaka nandroaka devoly Elisy, fa nivelomina fotsiny le maty. Zany hoe miafina ao ambadiky ny asa ratsy ny devoly, fa tsy tratra mihitsy hatramin'izay. Fa voatongo Jesosy dia io fanjakan'Andriamanitra io, le fanjakam-pahafenon'Andriamanitra ao anatin'ny olona tanteraka sady Andriamanitra atao hoe Jesosy. Dia ozy Jesosy, raha mifanan'Andriamanitra, satria efa ao amin'ny Jesosy ny fahafenon'ny fanan'Andriamanitra, no amoahako demonia, midika fa manroaka devoly. Afaka roana, afaka kasihana amin'izay le responsable ambadiky le faharatsiana, roasiny, raha tsy azony roasina hatramin'izay. Mandana mijerynareo amin'ny testamenta taloha manomboka hatrany amin'ny Genesis ka hatrany amin'ny Malaki, raha mbola nisy mpaminany nandroaka devoly, tsy nisy. Satria mbola tsy présent teto tany ny fanjakan'Andriamanitra raha tsy efa vita ny famonjena tsy marety akeo n'Andriamanitra. Jesosy tonga teto tany niaraka tamin'ny fahefa-pamonjena, nisy ny fanan'Andriamanitra tao aminy, dia afaka nikasika ny Satana amin'izay izy, dia gaga ny olona na Satana koa raha gaga hatramin'izay tsy zay tsisy tsy azony roaroasiny zany. Fa izy ty manam-pahefana androkanay ity, zay ny tiako ilazana aminao, fa tsy misy manana fahefana amin'ny voary ara-panazany raha tsy Andriamanitra pahary. Jesosy dia Andriamanitra zato isan-jato.
nanam-pahefana izy androaka ny devoly. Nanomana izy ny fisian'io fanjakana io ao anatinao. Dia amin'ny alalan'ny fandraisanao azy dia marina ny tenin' Jesosy hoe raha misy milaza aminareo hoe ary Kristy dia aza makany na atsy dia aza makany fa ny fanjakan'Andriamanitra fa tsy ny teny izy hoe fanjakan'ny lanitra eo amin'izay ilay presizeko ny fanjakan'Andriamanitra dia aiza dia tsy aiza fa ao anatinareo. Ary amin'ny alalan'ny fanamasina dia ianao afaka mandroka devoly amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy marety eka ao an'Andriamanitra. Dia hitanareo ny zavatra mitranga. Jesosy tena sarotiny ho an'ny fiangonana fito tany Azia izay mamaritra ny endriky ny fiangonana amin'izao vanim-potoana misy antsika izao. Ao Matia 7 iverenako kely azafady. Ao Matia 5:20 azafady. Le vakitsika teo. Manomboka amin'ny 9 amin'le Virjiny. Dia ozy izy ny ten'Andriamanitra ato. Ino tsara? Fa ny adala ozy izy nandray ny fanalany nefa tsy nitondra solika fitaiza 17 ary ny endrika kosa nitondra solika tao anatin'ny fitondrany sy ny fanalany ary naharitra ela ny mpapakatra dia samy rendremana avy izy rehetra ka dia natory. Inona le tiako lazaina ho toy ny le fampianarana teo. Manomboka mivily lalana ny fiangonana satria ohatry ny ela le nandrasana. Dia ny nanomboka ny ova tsy kelikely ny afatra satria tsy mifantoka loatra ny fanantenana ny fiverenan'ny mpapakatra intsony ny fiangonana fa nanomboka te hanangana empire na fanjakana eto ambonin'ny tany. Dia nanomboka teo amin'izay ny vilalana ny zavatra toriana tsy le zavatra le mesazy nasain'Andriamanitra hoentina tsony fa lasa le zavatra nasainy atao ny toriana. Mizara roa le izy. Jesosy nanirako amin'ny 17 ao amin'ny Matia 7 vao vakitsika teo hoe mandehana toreo fakaiky ny fanjakan'ny lanitra. Ary rehefa tonga ny fanjakan'ny lanitra dia nampianatra n'io fanjakana io Jesosy talohan'ny akarany niverina tany amin'ilay zavatra toriana izy. Jereo ny asan'ny apôstôly 2 ary Jesosy nijanona 70 andro taorian'ny fitsanganany nampianatra ny mpianany momba ny fanjakan'Andriamanitra. Ny zavatra toriana ny zavatra ampianarina fampitodiana ny fiangonana ny fisian'ny fanjakan'Andriamanitra ao anatiny izay manomana ny fotoam-piverenan'i Jesosy ahatonga ny fiangonana ho ao aminy mandrakizay. Tsy maharety eka ao an'Andriamanitra. Dia jereo tsara. Ny tena izy eo amin'ny 19 ozy izy diovy ny boka strano marary atsangano no maty ordre zany baiko zao ataovy. Dia rehefa naombo ny fiangonana tao anatin'le asana mpanaovina dia miverina tany amin'i Jesosy ny mpianana niteny hoe tompo na ny fanahy rasy aza manaky anay noho ny anaranao. Dia nanaran'i Jesosy izy tandremy fa mampivoany zany toe-ponareo zany aza mifaly fa manaky anareo ny fanahy. Io fifaliana te hita mirakly io tsy toe-pon'ny olona akariny io. Aza mifaly fa manaky anareo ny fanahy. Fa mifaly fa voasoratra ao amin'ny boky ny fiainana ao an-danitra ny anaranareo. Ahoana ny fetombony le familin-dalana ny fanamarinan'Andriamanitra anao amin'ny asa izay ampanaoviny dia mahatonga anao isaina ny fisiny manampy anao eo am-panatanterahana ny asa. Ao dia raha miteny izy hoe zao atao dia atao fotsiny le izy fa aza milatsaka ao anaty fitoriana ny zavatra sainy atao. Ny fitaka voalohany lasa toritsika ny fanasitranana, lasa toritsika ny fanambinana, lasa toritsika ny vahaolana. Andriamanitra tsy naniraka ny fiangonana hitory fanasitranana fa Andriamanitra naniraka ny fiangonana anao fanasitranana. Raha vao mifangaro ny zavatra toriana sy ny zavatra atao dia manambara
fa fitaka ny fampianaranao satria anomboka ampitodika ny olona ianao amin'ny tanan'Andriamanitra fa tsy ampitodika ny olona iombona amin'Andriamanitra. Manomboka eo ho very ny fifantohan'ny olona tsy amin'Andriamanitra pakatra azy fa hitodika amin'ny tany amin'izay antony ilana an'Andriamanitra. Any an-danitra tsisy boka ho diovina, any tsisy maty ho atsangana, any tsy misy marary ho sitranina fa eto ihany. Considérena no heverina sy nomena lanja mihoatra noho ny fanatrehan'Andriamanitra ao anaty torimaso ny filahan'ny olona an'Andriamanitra amin'ny zavatra ilaina. Zay no mahatonga anay ny rahana anaitra sy amerina ny fiangonana hitodika eo amin'ilay afatra tsy misy kileba amin'izay tiany Jesosy hitondrana azy sy hampanaovina azy amin'izao andro faran'izao. Ny zavatra misy ho toy izao kely dia izao ny 7 natory daholo izy rehetra na ny 5 adalana na ny 5 andro amin'ny 5 ny 9 ao amin'ny Matthieu 5:20 ary noho ny mamanton'alina dia nisy antso hoe indro mivoa ny mpapakatra mivoa mba hitsena azy. Mivoa mba hitsena azy. Ay. Ny antso mitondra fifoazana dia antso mpanairana ny fiangonana ao anaty torimaso. Milaza sy miantsoantso hoe efa ho avy ny mpapakatra miomana hitsena azy. Zany no afatry ny fifoazana. Fa raha vao variantsika dia hoy izy Jesosy ao Matthieu 10 rehefa niraka amin'ny mpianany aza mitondra kitapom-batsy. Jereo ny toko andiny fasivy amin'ny Matthieu 10 azafady eo Matthieu 10 sy 20 ihany andiny fasivy aza mitady volamena na volafotsy na varahana ao anatin'ny fekibonareo dia toiso kely andiny 10 na kitapom-batsy ho an'izay ale na akanjo roa na kapa na tena fa ny mpiasa mendrika azo ny anina. Andriamanitra zany misaina anina ho an'ny mpiasa fa tsy maniraka mpiasa be fanahiny ny mpandehanana na hoe isainy izy hoe ina daholo ny tokony atao anaty kitapom-batsy melohan'ny andehanana. Ny miaraka amin'ny Jesosy zany vokisany eny an-dalana ianao fa tsy hoe ianao ny zay tokony ao anaty kitapom-batsinao melohan'ny fotoana engana. Tsy zany ny teny fa Jesosy. Tsy zany ny teny fa Jesosy ny teny eo. Noho izany Jesosy ny teny aza atao an'izao, aza aza mitondra an'izao, aza mitondra n'inona. Fa maninona Andriamanitra ny teny hoe aza mitondra n'inona? Satria Andriamanitra efa mandravina ny lalanao any amin'izay toerana andehanany ianao satria izy ihany ny anokatra ny fony izay andrahany anao ampahita fidianao eny an-dalana. Ny fahafahantsika zany manatanteraka ny asa-pitiavana dia fisokafan'ny fotsika ao anaty fiombonana. Zay zao raha tonga aty aminareo dia zao misitraka zay avy aminareo zay sorako an Jesosy manokana ny amin'ny fitsimbinana nataon'ny fiombonana anay tamin'ny fahatongavanay taty ndao itetanina mafy be ao an'Andriamanitra. Ny tena fakatiavana sy fiombonana dia jereo tsara ny ten'Andriamanitra ao amin'ny asan'ny apôstôly 5 ny ombonana ny zavatra rehetra. Noho izany tsisy tokony ho anany asa safira anafina ninninina. Satria raha tonga any aminay koa nareo ka asainay dia misy anareo any tahaka le anay aty aminareo. Namarotra ny fananany ny apôstôly sy ny mpianatra rehetra dia nanatitra le izy eo tongotry ny apôstôly. Amin'izao mety tsy zay tsony le système, tsy zay tsony. Fa le système amin'izao misy zanak'Andriamanitra ny amin'izay toerana andehananao, misy zanak'Andriamanitra ny alalana fa zanak'Andriamanitra no ao dia olona afaka hamotsitra ny fony ho ampiasain'Andriamanitra fa tsy hanany asa safira voaketsy. Mba tsangany ny tanan'izay mandeha.
le izy tsisy idirany resabola, tsisy idirany resabola le izy, tsisy idirany resaka fananana aloha hatreto hoe zao ny ataon-dranona na tia ny ataon'ny atsy na zao ny ataon'ny areo, tsy zay le izy, fa le endriky ny toepo misokatra amin'ny fitiavana ao anaty fiombonana union. Dia hozy izy Jesosy ny afatra tena anisany mampitodika ny fiangonana iverina dia afatra tsy vesarany finoana vesarany filany eny am-pandehanana manaso dia tsy ho tafavoaka raha tsy misy moyen, tsy miankina amin'ny mamonitsika fa miankina amin'ny Kristy tsika, satria raha fanahina mamona no andehanantsika dia tsy afaka hijoro Andriamanitra namarina antsika ho mpamatsy mahagaga, tsy Jehovah Jireh intsony zay fa Jesosy Kristy zay tiako lazaina izay. Dia io anisany mampiova ny afatry ny fiangonana io, satria rehefa ela ny ela tsy tonga ny mpapakatra dia vesaram-panahina ny fiangonana dia manomboka mampitodika ny masony olona hiandrandran-tany avy amin'Andriamanitra fa tsy handrandra ny mandrakizay ny amin'ny fisiny eto tany. Mba fantatrao ve fa tsy metry ny 70 taona sy 80 taona ny iainanao eto ambonin'ny tany, be loatra raha 20 amin'ny 100 taona ianao antitra be dia miteny hoe aleo amin'izay efa tsy te hiaina eto intsony raha vao antitra loatra, fa mahatonga ny fon'ny olona te hifikitra eto satria mbola be dia be ny zavatra antenainy eto, mety nanambe izy izay dia malaina mihitsy ny ala eto, dia meko aniza inona izy indray zao nitengina ny fiarako satria tsy nanangana ampiry izy mba nametraka ny fanantenany ho any amin'izay misy an'i Jesosy, fa mody Jesosy ny nony fa ny zavatra ilainy misongadiny eto tany, hitondra titra, hitondra harena, hisongadina hazo voninahitra, genagenaina, tsaratsaraina, loloavina. Teny aminao fa misy mpanan-karena manana jet privé zato fa vaky tao anaty ropilanina ny lohany, tsisy fanjaitra anankiray, dia miteny aminao fa sarobidi noho ny jet valo ny vidin'ny fanjaitra anankiray amin'izay fotoana ilan'ny fanjaitra izay. Mandry izay olona izay nanan-javatra maro fa tsy tanany ainy, satria hozy Jesosy inona moa tsy ho azon'ny olona raha ho azony eo zao rehetra izao nefa very ny ainy. Ny ambony indrindra rehefa mijery anao Andriamanitra dia nitadamanao ny ainao, fa Andriamanitra tsy mampisongadina mihitsy ny fisinao sy ny valeranao any abetsahany zavatra anananao. Noho izany tsy fiazakazahana anangona an'izao tontolo izao na ny ran'Andriamanitra anao, fanomana fiainam-panahy sy toe-panahy tsara lavitra eo na mipapakatra, tsy marety akao an'Andriamanitra. Ho toizako kely ihany le izy, toizako kely ihany. Dia zao rehefa nanomboka nyantsoantso amin'izay tamamantona alina le anaitra le mesazy dia hoe indro mipapakatra mivoa mba hitsena azy, dia ndiny fafito dia nitsangany ireo virjiny ireo ka samy namboatra ny fanalany, namboarina daholo le fanalany le virjiny izy folo, namboatra ny fanalany amin'izay hiomana hitsena mipapakatra. Dia hozy izy ny adala tamin'le endry mba homeo kely amin'ny solikareo hoe izahay fa efa ho faty ny fanalanay. Tany amin'ny endry izy naka fa ny endry namalika nanao hoe so tsy ampo anay sy anareo fa mandehana makany am-pivarotra ianareo ka mividiana ho anareo. Fa raha mbola lasa ny vidy izy dia tonga ny mpapakatra, azay efa niomana dia niara-niditra taminy tao amin'ny fampakaram-bady ary dia narindrina ny varavarana. Ary rehefa afaka izany dia tonga kosa ireo virjiny teo ka nanao hoe tompoko voay izahay fa izy namalika no lazaiko aminareo marina tokoa, tsy fantatro ianareo. Azonareo ve dikan'izany? Ny fanala tena izy dia tsy fanala vidiny eny am-pivarotra fa fanala ny raisina avy amin'Andriamanitra voatahiry ao anatinao. Matetika ianao ny hoe olona lany solika izany ohatra mahatsapa-tena ny lozan'Andriamanitra izany, ary inona moa ny solika? Ositra. Virjiny 10 fiangonana. Dia jereo ny zavatra misy amin'izao andro faran'izao, zao ny profo efa tena kaiky ny mpapakatra, satria enao amin'izao mandre naizanaiza
mpivarotra misokatra mivarotra solika daholo mpivarotra solika misy ny fampianarana mametraka hoe ositra latsinainy ositra talata ositra larobilaka misy zoma sabotsylady ositra fampandehanam-barotra mametra-panontaniana aminareo Jesosy ny teny zay mino any asa tokony ataony koa atsangano hoe ny tanan'ny olona nahitan'i Jesosy mivarotra menaka ary ny apôstôly koa jereo nisy ve fa viaizy io fampianarana mivarotra menaka io ozy izy zay mitandrina ka virjiny folo miandry mipapakatra ampoanay zay nyraisinay avy aminy zay efa niomana hatramin'ny voalohany fa zay nomeny any no itsenainay azy vao misokatra amin'ny fivarotana agogony nandeha any satria matsapa-tena fa lany solika mamaly le izy fa fanahinany eo ambadiky le famaliana efa lazaiko te tomaly fa ny mpaminany sandoka ane ombampamatana sy fahagagana koa e ary raha tsy mitandrina ny olomba ositra mijoro tsara mametraka ny lanjany mandrakizay anokatra ny aty fanahany hijery lavitra ny amin'ny fiandrasana ny mpapakatra dia hovariany eto tany miaraka amin'ireo mpivarotra ositra ireo mpivarotra menaka reo le atao hoe mpivary menaka taraiky farany miaraka amin'izay mpividy aminy satria 10 adala efa aseho Jesosy efa miariary ane zany e rehefa avy mipapakatra dia isy mpivarotra dia miasa saina mihitsy fa iza reo mpivarotra solika reo dia ozy izy Jesosy reo fivarotana be dia be efa manomboka mivarotra ositra na mipalitaony ara zarainy fa feno ositra hony dia tsy haiko otrinona ny vidiny sisiny dolara fi sasany ara amin'izao fa manondrana mihitsy ny hoe ny an-danitra hony dia efa varotra metara carré sady izy fa zany niraka nampanaovina azy manala baraka ny asan'Andriamanitra fa zao evitsy ny tena mijoro miazona ny fampianarana marina zao anomboka megaga ianao fa evitsy arakaraky ny androsoana satria ho aparitaka ny zalaho atao lamodo mihitsy iraisam-pirenena ty resaka mahakasika momba ny ositra ty efa nylazaiko fa ny onction tsy ampianarina fa ny onction ny mampianatra io rehefa ampianarana hybride raha tianareo fantatra ny zavatra rehetra zay tsy nasain'i Jesosy ampianarina natoriana nefa voizon'ny olona mety hisy vokany fa zavatra hafa satria tafiditra ao am-piangonana ny fampianarana spiritisme esoterisme ataony olona hybride le izy équilibre de force interne externe lasa tiany olona ampidirina ao amin'ny fiangonana ny science atao ohatra ny science ny ara-panahy ny devoly manao an'izany ny olona manam-pahalalana diso développement personnel ny anaran'izany dia ampidiriny izay manam-pahalalana sy nanovo afangarony amin'ny baiboly tsy pur arak'izay ny tsotorian'Andriamanitra tso ny filazantsara fa tafiditra daholo zao voyage astral zao ho any aminao ny fanahiko taiza ianao no nahita ny Paoly ny tory hoe ho ao aminao ny fanahiko mivona le toroteny satria varina ny fiangonana ohatry ny ela mipapakatra ohatry ny hoe Jesosy andrasana lavitra be tsy ho tongo zany niditra amin'izay ny devoly na vily lalana amin'izay ny fiangonana dia isaoran'Andriamanitra mbola mba manaitra sy mamangy izy ao anatin'ny fo mandana mijoro dia apatsahivo ny fiangonanako fefa kaiky ny fiverenako raha nisy mividy ositra dia andana rio aingana dia andana mandoalika miovafoy ao anatren'Andriamanitra fa na Jaona aza nyteny an'izao Jaona nyteny an'izao ao amin'ny Jesosy Kristy ozy izy Jaona toko voalohany 1:4 Jaona apôstôly ao amin'ny Jesosy Kristy ozy izy no ndraisantsika rehetra tsika rehetra ao anatin'ny tenany fahasoavana manampy fahasoavana ao tsika ny manovo fa tsy any ampivarotra somary etiaka ao an'Andriamanitra
ozy jesosy lazaiko aminareo marina tokoa tsy fantatro ianareo mety nyrehetra le fanala fa tsy ampy na alalan'ny mpapakatra azy jerendro niova ny endriny amin'le fanala diso zay le hoe afitsy izy mety mirehitra le izy fa tsy fantatry ny mpapakatra satria izy avy any amin'ny any no alalany ianao dia ozy izy Andriamanitra mananatra nareo fiangonana fito aho ozy izy any Azia misy ny atao hoe fiangonan'ny Efesosy ao amin'ny asan'ny apôstôly toko apokalypsy azafady toko 2 manomboka amin'ny 2 misy ny fiangonan'ny Efesosy misy ny fiangonan'ny Smirna misy ny fiangonan'ny Pergamos dia misy ny fiangonan'ny Tiatira dia misy ny fiangonan'ny Sardis dia ao amin'ny toko 7 ndray dia miakatra indray le izy rehefa avy eo fiangonan'ny Philadelphie dia fiangonan'ny Laodikia reo ny fiangonana nataon'i Jesosy nanomezany afatra ao amin'ny Efesosy ohatra raha jerentsika ao amin'ny apokalypsy toko 2 manomboka amin'ny 2 ka hatramin'ny 9 dia zao nataony fantatry ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny fiaretanao faharetanao ary ny tsy fahazakanao zay mpanao ratsy ary ianao efa nyzatoetra ilay milaza ny teninao apôstôly kanjo tsy izy ary hitanao fa mpandainga izy ary manana faharetany ianao ka niaritra noho ny anarako sady tsy reraka kanefa mananteny aminao satria efa niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao koa tsarovo izay nitoeranao fony tsy mbola lavo dia mibebaka manaova ny asa voalohany fa raha tsy zany dia ho avy aminao ka hamindra ny fanaovan-jironao hitanao io ilay fanaovan-jiro hiala amin'ny fitoerany raha tsy mibebaka ianao kanefa izao nitoetranao alanao ny asa nikolaita zay ala kokoa manana discernement matanjaka i Efesosy amina resaka fampianarana fatany hoe misy fampianarana tsy izy any nikolaita fa zao ny problemany nandeha tao anaty fahazara-panompona izy niala tamin'ny fitiavana voalohany nisy fahalavonana matotra azy nitakiany Jesosy hoe melahy ao anatin'io ianao dia verena amin'ilay fitiavana voalohany fa izy fiatraikany amin'ny fanaovan-jironao raha sanatria maloto ao anaty fahalavona ny fanomponao atsangany ny tanan'izay miana miasa be fa niala tamin'ny fitiavana voalohany zatra manompo eto ny mahitako fa miaraka amin'i Jesosy araka io anatra io ny toe-panahinao aloha vao fanompona ny fitiavana isan'ny solika takiana tamin'ilay Virginia dala fa tsy tao fitiavan'Andriamanitra solika satria ny teny izy hoe esorina le fanaovan-jiro rehefa tsy ampy le fitiavana voalohany tratra raha-pifandraisana tao amin'le fiangonana tao Efesosy le fahamarinana nantsian'Andriamanitra amin'ny fiangonana amin'ny apokalypsy mifandraika atao amin'ny Matteo toko 5:20 Smirna ao amin'ny apokalypsy toko 2:9 jerentsika ihany fantatry ny fahorianao sy ny fahantrahanao nefa manan-karena ianao ary ny fitenenany ratsy ataon'izay milaza ny tena no jiosy kanjo tsy izy fa sinagoga ny Satana misy ny milaza ny tena no jiosy ety ivelany miaina ny sitrapon'Andriamanitra kanefa ny ao anaty misy seza fiandrianan'ny Satana sy sinagoga ny Satana tranony devoly satria io indray le fiangonana miaina ao anatin'ny inona fahotana miafina misy ota miafinao sinagoga ny Satana ohatra ny mety be ty ivelany hoe jiosy ireo ny olona tsisy mahita mihitsy ny hoe mpangalatra ianao mpandangy olona mbola pisoloky tsy miova mihitsy io indray dia mafisofina tsy mety miova amin'ny fony satria efa sinagoga mihitsy ny Satana ao anatiny zay le tsy zaka bala amin'ny fananarana tsony fa tsy miova tsony fa tafotoana rehefa miteny ohatrao zao paster Rodolphe fa manitsy amin'ny fahamarinana ohatra ny tonga dia sorena be zao nareo satria nahoana hoe misy zavatra tiany tompo antsinana elanao mba tonga le sinagoga ho rava fa mafiorina le satria ny safidinao manaiky dia zay mahatonga ny réactionnao sorena satria tsy tiany le fanahialy ianao ao anatin'le toerana efa nahatamana azy hatramin'izay 4 taona tsika dia inona ny ota mbola mamatotra antsika tao jobily
efa 10 taona ve anao dia mbola tafatoetra ao anatin'io faratsian'io foana zay le sinagoga ny satana dia sy mirina ny tenenin'Andriamanitra miaina anaty fahantrana tenenan-dratsy ianao fa ianao a manan-karena indrindra Balama manozony eo amin'ny alitara Nikolaita manindraindra olona fikambanana zavatra fitaovana fitsangajangana ara-panahy mampifandrafy amin'Andriamanitra amin'ny materiel na olona zany ny fampianarana Nikolaita Jesosy ny tsodrano Jesosy ny ivony resaka rehetra zay ny voalaza eto ho an'ny Smirna ianao mahantra indrindra fa za mahita hoe ianao manan-karena indrindra ny arena amin'Andriamanitra tsy miankina amin'ny abetsahany zavatra ananana fa ny fafan'Andriamanitra mahita ao anatin'ny olona anankiray ny fahavelomany olona io amin'ny toe-panahy araka ny sitrapon'Andriamanitra mety mahantra ny fahitana anao ety ivelany fa aza miova fa aleo mahantra hita maso tafiditry ny lanitra toy izay manambe efa very any amin'ny elo Pergamos ao amin'ny Apokalipsy 4 ny 7:10 ka hatramin'ny 10:15 kanefa mananteny kely aminao fa misy eo aminao zay mitana amin'ny fampianaran'ny Balama zay manome foan'ny Balaka anisy fatafitonana teo anoloan'ny zanak'Israely inana terina tamin'ny sampy sy mijangajanga ary toy izany koa misy eo aminao zay mitana amin'ny fampianaran'ny Nikolaita tahaka an'ireny hitanareo resaka fampianarana itsin'Andriamanitra amin'ny resaka fampianarana satria raha vao diso ny fampianarana diso ny finoana diso ny lanitra diso ny fiainana mandrakizay diso Andriamanitra tokony Jesosy no ivony resaka rehetra Tiatira ao amin'ny Apokalipsy 4 ihany ny 7:20 ka hatramin'ny 9:20 ary soraty ao amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Tiatira zao no lazainy zanak'Andriamanitra zay manana maso toy ny lelafo ary ny tongony tahaka ny varana manganoano fantatry ny asanao sy ny fitiavanao sy ny finoanao sy ny fanomponao ary ny faharetanao fantatry Jesosy zany ary ny asanao farany dia lehibe kokoa no voalohany kanefa re mba manateny ho lazaina aminao satria ianao mandefitra amin'ilay vehivavy Jezebela zay nilaza ny tenin'ny mpaminany vavy ka nampianatra sady manoloko ny mpanompoko ijangajanga sy inana ny ena naterina tamin'ny sampy Jezebela dia tadidio le fanahy mitolere fahotana manaiky ianao na manota kely ary ny manodidina anao dia tsy mila tenenina loatra fa bebae fahasoavany zao mitolere anao zay zavatra tsy tian'Andriamanitra Andriamanitra efa niteny eto manoloko ny mpanompoko sy izy jangajanga mpaminany sandoka asa farany lehibe noho ny voalohany fa sy mba le asa farany lehibe noho ny voalohany vokatry ny fampandeferanao ny fanahy fijangajangana hiasa eo anivon'ny fiangonana na Jesosy aza nanamasina ny tenany talohan'ny fotoana izay nianganana tanteraka ny fanompony na dia efa masina azy tsy tompony tenantsika sika fa an'Andriamanitra sika dia mila misaina foana tsika eo tsy mahazo manao zay tiatsika raha tiatsika no fiangonana tsy misy pentana na fiketronana ho akarina tahaka izany masina ho an'Andriamanitra Sardis indray ao bokyny Apokalipsy 7 Apokalipsy 7 manomboka amin'ny 9 ary sorato amin'ny anjelin'ny fiangonan'ny Sardis zao lazain'le manana fanahy fiton'Andriamanitra sy nikitana fantatro ny asanao fa manana anarana ho velona ianao kanjo maty ihany maty tavela tao amin'ny testameta taloha io le fampianarana miompanao amin'ny testameta taloha satria ny testameta taloha ny asa fanompona mitondra fahafatesana rehefa tianao ny zara zavatra mikasika momba ny hoe mapetipety ny fanompona satria misy hirika ahafahana miseho ao anatin'le izy dia angana be mihitsy ianao manokatra amin'ny baiboly eo amin'ny testameta taloha soratra mahafaty adino ny testameta vaovao manitsy ianao sy mamerina anao amin'ilay tena toe-panaraka an'Andriamanitra anahaka an'i Kristy
fanany mahavelona mila mijery aingantsika ny version testamenta vaovao amin'izay fampahirezana tokony ataontsika fa tsy ny fototra iainganao ndray ny testamenta taloha dia marinonao ny testamenta vaovao tsy mitovy zay satria ny testamenta vaovao no maneho zay aloka tany amin'ny testamenta taloha zay tsy tokony iverenana fa taratra andramafisanorona zay efa révélation manondro an' Jesosy ao amin'ny testamenta vaovao toy ny fampianarinao omaly inoko fa azonareo tsara zany zavatra zaraiko zany. Jesosy no inona, Jesosy no tompona, Jesosy ny anaran'i Jesosy no eken'Andriamanitra ho an'ny lanitra sy ny tany ary ny any ambanin'ny tany. Laodiki dia ny tenenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy toko 7 ny 5:10 ka hatramin'ny 5:17. Ozy izy fantatro ny asanao fa tsy mangatsika na mafana ianao. Aleo mangatsika na mafana ianao fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsika dia efa alohan'ny vavako ianao. Fa ho ianao manan-karena sy efa niary fananana be ka tsy manan-java mahory ka tsy fantatrao fa ianao nilay oro sy mantra sy malahelo sy jamba ary mitanjaka. Dia manoro hevitra anao ividy amiko volamena voadio tamin'ny afo mba nananao mba hanan-karena ianao ary fitafiana fotsy hotafianao mba tsy sehon'ny enatrao noho ny fitanjahana ary odi-maso ahosotro ny masonao mba hiratanao. Inona ny tian'Andriamanitra ho tenenina? Matimaty satria mihevitra fa manan-karena mamaritra ny fahombiazana amin'ny fanananao arena be. Ditanareo ren'le mpaminany sandoka avy any Afrika tena mitsotra tonga izy eo aminao dia mampanaiky anao ny fahefany amin'ny fananany jet privé nefa ny fampianarana toriny tsy mampitodika anao amin'i Jesosy fa rehefa tapitra ny fivoriana ny volanao no ahorony dia tsy hita izy. Zavatra misy zany mila hitandremana satria ty afatry ny fiangonana atao mila mamaky Apokalipsy daholo ny fiangonana rehetra hoe iza sy izy tsika satria raha vao manomboka tsika mampiorona ny finoantsika sy ny fahombiazantsika amin'ny bien matériel. Ohatra mila tianao no henon'olona manaliny dia manomboka ianao mamola vola ianao manamboatra ny fitorianao hifanaraka amin'ny zavatra ilain'ny olona. Tafiditra ho isan'ny fiangonana Laodiki ianao. Ny messager tsy migérer foule tsy hoe ianao no ifeny olona be dia be mba hiaino anao isehony voninahitra ao fa olon-kendry ianao. Tsy zany nandrany Jesosy atsika fa manjary Laodiki tsika fa tsika nampitondrain'Andriamanitra afatra mazava ampitodika ny olona aminy sy ifandraisan'ny olona aminy ary ombonan'ny olona aminy manomana ny olona eona aminy ary mampitodika ny olona havana aminy. Tsy voatery afinaritra ny olona zany message zany satria tsy nanomana ianao avy amin'ny analyse personnelle vokatry ny fahatakaranao ny zavatra ilain'ny fiangonana fa ny aino an'Andriamanitra ianao andray afatra ho an'ny fiangonana. Misy fotoana ny zavatra lazain'Andriamanitra tsy voatery ho tian'ny olona raha tsy vonina hibebaka izy fa tsy maninona fa zay ny konta ny an-danitra hoe naomby ianao fa raha ny zavatra ilain'ny olona ny torianao dia ny safosafonao dia sady mbola tiatiry ianao ny Laodiki satria mampatory Jezebela tsy ampibebaka ny olona iombona amin'Andriamanitra androtsirotsy azy ny antony fitaka ao anatiny io atsika mpiangona ho atsika mpitandrina ho atsika mpanompon'Andriamanitra dia zao ndraindray le olona manota sy miodina ao am-piangonana io olona faran'izay mamafy be ary rehefa mamafy be izy dia sarotra ho atsika no miteny aminy satria ilaitsika izy ho fantsona sy ratsambatana mpandroso ny asan'Andriamanitra. Nefa ny ilain'i Jesosy izy tonga saina miona aminy fa tsisy mamafy be fa tavela eto azonay mpanompon'Andriamanitra raisina ny fanomezana fa tsy zany mihitsy no midika eo any an-danitra ianao. Ny fiainanao any an-danitra dia vokatra avy amin'ny fihavananao amin'Andriamanitra. Tsy toerana le izy iriny eo amin'ny fanompona fa fandrosoana le izy iombona amin'i Jesosy fa ho any aminy. Dia jereo Laodiki tonga dia nitsahatra izy satria manambe zany manan-karena jereo zany fa Andriamanitra mahita azy mahantra miresaka momba ny sy miriny tsika ianao no mahantra indrindra nefa ianao manan-karena indrindra izy Andriamanitra
Wow, ny fitsaran'Andriamanitra zany tsy mitovy amin'ny fijerin'ny olona. Andriamanitra eto miresaka amin'ny fiangonana fito dia andany antsika ijoro amin'izay. Tonga dia mandrefitsika ny fahalebiazana amin'ny fitarany hita maso. Vao nanomboka nitory an'izany anomana ny fiangonana iverina ny fampianarana tsisy kilema tamin'ny voalohany, fa amin'izao efa manomboka miverina indray ilay izy satria liana ny olona kay rehefa tena mandeha ilay izy. Vao nitory voalohany niala tamiko daholo na pastera niaraka taminay sy ry pastery zao taloha tsisy hita. Nanomboka niala mpiandraikitra. Efa tsisy tsony eo fa lanilanitra lava tsisy iainana fa aiza misy an'ilay fiangonana misy fitahiana. Lasa tena angambarana izy zato tsisa ny hainantsika sy nareo tamin'ny voalohany. Fa ozy atahorin'ilay fanekeko tamin'Andriamanitra. Za Jesosy tsy torontsony anomana be fa iainanao mandritry ny alina dia zay asainao toriko misoratako. Dia zay zavatra sain'i Jesosy toriko matetika teny mpantsiana sy teny mpamerena ary teny mpananganana foana. Fa za milaza aminareo afaka mijoro vavolombelona fa tsy ray sy roa ny olona tsangan'Andriamanitra manan-karem-be nefa tena miorina amin'ny sitrapon'Andriamanitra amin'izao. Ny important tsy hoe ry zareo natahotra ny antra fa ny natao amin'ilay teny dia misokatra ho azy ny lalam-pitahiana ho azy satria hitan'Andriamanitra fa tsy averin'ny fanahy ilay izy. Ary rehefa ianao tsy mifikitra amin'ny arena dia manomboka arenao mihitsy ny fonao sy mametraka amin'ny valeranao amin'ny habetsahan'ny zavatra ananana fa mampietry anao eo tongotr'Andriamanitra ny amin'ny fahasoavana sy fiombonana aminy. Zany no atao hoe olombanona sy manan-karena ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fosy izy tamin'ny Laodikia, ianao mieritreritra fa nahavory be fa sa mahitanao mandra sy mitanjaka. Wow! Manaitra zany teny zany. Dia ndao ne oetreretsika amin'izay le veriny mpitory amin'izao andro farany izao olona atao hoe voatasy ambinina raha oharina amin'ny fomba fijerin'Andriamanitra ny atao hoe manan-karena. Tana fanipaka ilay izy. Tsy ho mampianatra anao tsy ho ambinina. Non. Yesu lavitra ao anatinao zany. Au contraire, manosika anao mba tena ho ambinina. Fa avereny tsara aloha ny relation sy ny fiombonanao amin'Andriamanitra. Tsy mareteka ho azy. Voalohany, matimaty satria mihevitra fa manan-karena. Mamaritra fa ombiazana amin'ny bien matériel sy ny fandrosoana hita maso. Manindry amin'ny richesse na arena. Manambany pasteur mahantra. Vitsipino. Mpanofa trano nefa ny aingavy amin'izany koa tsika. Mitsara fa pasteur kamo matohatra zao. Lasa manompo moyen fa ny ten'Andriamanitra tsy otsony. Fitiavana n'izao tontolo izao mamono ny fitiavan'Andriamanitra. Jesosy tsy manana izay nandriany lohany akory. Ny fiangonana voalohany tany an-tranon'olona tsy résultat na vokatra hita eo ivelany no manamarina ny mamarina sy tsaranao eo mason'Andriamanitra. Fa etadamo toe-panazy toe-po eo am-panomponan'Andriamanitra. Mametraka ny lanjan'ny fisian'Andriamanitra. Wivo sy fototry ny fanompona mandra-piavana. Tsy misy ny atao hoe kely eo amin'Andriamanitra fa lehibe sarobidy eo mason'Andriamanitra daholo mpanompo izay natsony. Tandremo Laodikia. Fa rehefa mamaky tsika andreo fiangonana fito ireo dia hitatsika hoe waio. Ary za zany mbola manana toe-pony Laodikia ho anahy zany io afatra io. Ohatra mbola Sardis tsika. Ohatra ny Tiatira tsika zany ohatra mandro matoro manana areti-panahy zany tsika. Indraindray lasa fiangonana migere fotsiny hoe zay androsoana ety ivelany lasa société sisa orinasa. Fa ny vokatra ara-panahy miekely. Fantatrareo moa fa ny gentilisa mifatrapitady famantarana. Mitady famantarana sy fahagagana ny gentilisa. Fa ny zanak'Andriamanitra miaina ao anaty famantarana. Ataovy amen moa. Diso ny fampianarana, dia diso ny fahamarinana, diso ny finoana, diso ny famonjena, dia ny anaran'ilay olona atao hoe
tsy avotra. Fa maninona pasteur Rodolphe ianao niteny an'izany? Tandremo ny fampianarana tsy avy amin'Andriamanitra. Mampianatra anao ho taitaitra tsy ara-piombonina amin'Andriamanitra fa mpitodika anao amin'ilay problème androany. Tsoriko hoe na tsy fatoanao azy io karakarain'Andriamanitra. Ny aina tao anatin'io izay tena nisy fotoana izay sahirana. Tamin'izany mandeha tongotra fa zao no nataoko. Ny fiombonako amin'Andriamanitra nataoko tsara indrindra. Zay apiombona tamin'i Jesosy nataoko faran'izay impeccable indrindra. Fa amintsika tsy misy ninninona. Safotra teny am-pandehanana 120 km mandeha tongotra mitoro filazantsara. Verina avy any tonga teo amina toerana anankiray a. Mpamboly voatabia. Dia oza rehefa avy eo itoro teny eto fa rehetra hoe dia tsy jery amin'ny voatabia na roa ary. Rehefa nony ianao dia ohatr'izany ny ao anatin'ny sainao. Fa tsy maninona, toriko ny teny. Fa tsy nasiako fampitandremana mihitsy rehefa misy olon'Andriamanitra mandeha satria manomboka mampiasa ny kibony hoe ny kibony Andriamanina. Dia mety miteny ilay kibo hoe torio fa tokony hanome voatabia ireo dia voata. Fa tsy nanokatra amin'ny vavako hoe hitoro ny kiboko. Fa nitoro ny fahamarinan'Andriamanitra mba tonga ny olona indray an'i Jesosy. Vita le toro teny, za efa tena kopaka amin'io a. Dia niandry a voatabia satria voatabia angonon-drareo, za tsy avelan'i Jesosy mangataka. Nangono le olona voatabia, satria pas tomany daholo le teo an-tsaha vita, bebaka daholo izy rehetrarehetra, lasa nandefa tsisy voatabia na ray ary. Dia farany mipetraka fa reraka be teo pototry ny kininina. Safotry ny anoanana. Fa ny zavatra nahavariana, mitsangana avy safotra, tonga dia superman. Ohatrany tsy reko tsony le anoanana teo fa tonga dia fiain'ny fifaliana be. 5 taona taty aoriana, hozy Jesosy. Manomboko izao, dia tsy hory amin'izany ianao sy ny taranakao. Ary ny taranakao hatramin'izao koa mandrakizay. Dia hozy maintsy azy, fa ahoana Jesosy fa maninona ny teneninao an'izany? Satria reko sy tsapako ny fahoriana nentinao no ny filazantsarako. Safotry ny anoanana ianao fa tsy mba nitaraina na nanetsiny na kely azy. Ay ny qualité ny fanompoana tsy miankina amin'ny fitakianao satria manompo ianao dia manao attitude nampiasa mitaky karama. Fa zanaka miantehitra amin'ny rainy dia fantatry ny rainy izay asoa azy. Ny hafa mafiano an'Andriamanitra. Kalisy any amin'ny fanaitahirantsika ao anaty fampianarana mampitodika ny olona amin'izao tontolo izao. Ary misy ny fampianarana mandoka olona tsy mampifantoka anao iombona amin'Andriamanitra fa fampianarana mamono fanahy. Fa mahazo aina be nofinao menao an'ilay izy a. Ireto misy vitsivitsy. Ny famonjena avy amin'ny asa. Tsy avy amin'ny asa ny namonjena anao, bavakio kely le pasteur azafady. Efesiana 2:4 hatramin'ny 5. Efesiana 2:4 hatramin'ny 5. Amin'ny anaran'i Jesosy, fa fahasoavana no namonjena anareo amin'ny finoana, ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra, tsy avy amin'ny asa fandrao isy rehare. Amen. Eno eny ty fampianaran'ity a. Ndraindray ianao mivavaka manao jeûne de prière, misasatra ao anaty asa mba hiprovoke fitahiana. Tsy sidirany amin'ny communion le izy. Tsika eny tsy mitombo ara-panahy ao anaty jeûne. Tsy mitombo ianao ao anaty jeûne. Tsy ny fifadikanina ny ampitombo anao ara-panahy. Fa ianao fotsiny niena tao anaty jeûne de prière. Le fiainam-paharatsiana dia ohatry ny hitanao hoe mitombo ara-panahy. Ny toerana misy ianao fa ny fitombona tsy avy amin'ny fifadikanina fa avy amin'ny fandairan'ny tenin'Andriamanitra nanova ao anatinao. Dia misy fotoantsika misasatra ao anaty jeûne mba hahita vokatra. Vavaka sy fifadikanina. Aninona? Ahita vokatra. Andray fahagagana. Eno ty famarinana ty. Aza adino fa tsy niezaka ataonao anetsika an'Andriamanitra mitondra famonjenanao.
fa vokatra avy amin'izay nataony Jesosy tsisy nidirany ny asanao na kely aza. Manomenao tsy misy Jesosy fa modimody amin'ny anaran'i Jesosy. Manaovan'izao dia hitanao Andriamanitra ohatran'ny hoe vidy varotra zany le izy. Ohatr'izay le concept zay zany tsy biblika zay, tsy ao anatin'ny fampianarana zay. Any anaty any anefa ianao mahatsapa fa avy amin'ilay fampianarana, le fanavotana eo amin'ilay fiainanao andavanandro io, renao mihitsy any anatinao any hoe za efa nanao an'izao an'Andriamanitra noho izany efa mety izoli. Azonareo le izy ohatrany hoe za efa nandony ampafolony, za efa nanao fanatitra, za efa norma tsara mihitsy zao ny fiainako satria nahoana za efa nakatono izany hitan'Andriamanitra amin'izay fa mety io e. Zany rehetrarehetra zany tokony ho ataonao fa tsy hoe conditionnenao amin'ny fanomezana ataonao ny fomba malina Andriamanitra anao dia efa or ny grâce sady zany, efa ivelany fahasoavana zany. Satria ianao misasatra ao anaty ezaka mody eo amin'ny sitrapon'Andriamanitra fa tsisy ankinany amin'ny fifandraisanao amin'Andriamanitra ilay izy fa vokatry ny nataonao ihany ny amalina Andriamanitra anao. Quelque part diso ianao. Diso. Satria te hiankina amin'ny zavatra nataonao ny fomba malina Andriamanitra anao. Fa tsy niankina tanteraka tamin'ny hazo fijaliana feno no amalina Andriamanitra anao tamin'ny famonjena. Tadiofa poangeza be ny zaraiky eto androany maraina. Raha ohatra ianao ka mety hoe zany ndray zany tsy tokony andony ampavolona, tsy tokony anao fanatitra satria efa nitenitsy pasteur Adolphe fa hoe union dia fanehoana ny obéissance anao amin'Andriamanitra, ny fahafahanao manatanteraka zay zavatra tokony ataonao amin'ny fanjakan'Andriamanitra satria tia azy ianao. Communion aloha. Nataony Jesosy dia ampy. Noho izany aza vela izy fampianarana metraka ao anatin'ny fonao hoe mbola misy zavatra ataonao hanampiana noho izay nataony Jesosy anao. Maty anao sy nampantrana ho anao izy mba mpanankarena anao. Tsy ezakao no tonga anao hovaliana fa ny fifantohanao amin'izay nataony sy ny fiombonana nananao aminy ao ny hazo fijaliana, ny amalinao ny antsony zany ny fototra orena ny fona kristianina. Vokatra nataony Jesosy fa tsy niezaka ataontsika. Somary eteka ao an'Andriamanitra. Aiza ny hazo fijaliana e? Aiza? Ny rehetra ataonao dia mari-panehoana feno sy tanteraka ny fitiavanao an'Andriamanitra sy ny fanjakany fotsiny. Aza manamary tena ao anaty asa fa miombona tsara amin'i Jesosy Kristy, fa no nisorona izay nataony no antoky ny famonjena ho anao. Azony ny fiainana mandrakizay. Ary tandremo ny rehetra ataonao tsy mifototra tamin'izay efa vitan'i Jesosy ho anao fa fahaverezana ny fiafarany reny. Zany no mahatonga ny fahasoavana namonjy antsika satria ao amin'ny fahasoavana ny anovoza antsika fahasoavana miampy fahasoavana hozy John. Faharoa, ny fampianarana mandrotsirotsy fa tsisy ny elo. Amin'izao misy mpampianatra tsara ho ny Andriamanitra, tsy mba manasazy zany izy. Jereo ny tenin'Andriamanitra nefa rehefa mandinika ianao dia miteny amin'ny Apokalipsy fotsiny teny Jesosy hoe zanakatiriko no anariko sy faiziko ka dia mahazo toy ianao ka mibebandriamanitra ny teny an'izany. Ko manino zany ny foanana? Fa tianao fotsiny le olona mandrotsirotsy ao anaty fampianarana mahafinaritra ny sofiny. Jereo ny tenin'Andriamanitra fa Jesosy dia nilaza fa Andriamanitra dia nanao ny elo an'izay rehetra mpikomy taminy. Matthieu 5:20. Matthieu 25:41. Azafady mba ovakitsika kely zay teny zay ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy, ary dia ilaza indray amin'izay eo amin'ny ankaviany kosa izy hoe miala amiko ianareo izay voaozona ho any amin'ny afo maritra mandrakizay, afo maritra mandrakizay izay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Amen. Hitanareo hoe voavoatra ho an'ny devoly, misy ny elo mandrakizay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Fa rehefa tonga Jesosy dia mpizara roa izy, ny eo amin'ny ankavanany izay nakatoa azy dia miditra, ny amin'ny ankavia izay niodina dia any amin'ny fahaverezana mandrakizay. Noho izany mila fantatsika fa dia ny ety ambony tany tsika mbola velona dia mila misafidy izay toerana isy antsika mandrakizay.
nisy mpanan-karembe zay raha tsy fanahy zanaky abrahama very tany amin'ny elo dia nisy lazarosy mantra teny tratrany abrahama dia rehefa tany amin'ny elo nangano hoe hitany lazarosy teny tratrany abrahama dia niteny hoe raika eo maintsy any abrahama mba irao lazarosy sakaizako ho any amin'ireo rahalahiko fa mbola manana rahalahana tsy tiako akaty amin'ity toerany ity ry zareo fantatro tsara ny zavatra ataony zareo fa zavatra ny ranay reny tany za aloha ny lasa loha ty fa tsy haiko ny nametraka ny ordre na priorité re teny ambony tana ny eritreritra hoe mivolabe ny mampisongadina ary ny arena ny maha olona ary ny voninahitra ny mahahaja noho izany tena diso aty zao amin'ny manenina fa raha mbola teny ambony tany azao dia mbola afaka ny teny tamin'ny zareo ozy hoe tsy volabeka ny teny ilainareo fa Jesosy be fa zao efa tapitra ny amiko inona tsy nomony azoko atao fa mba andana mba ireo dia sivy mpitory filazantsara lasa le olona any amin'ny elo no anoro zay tory filazantsara eto ambonin'ny tany izara ny teny tokony hotoriana tsy mampitodika anao amin'ny zavatra ny tany ny zavatra toriana fa mampiandrandra anao hiazona ny mandrakizay sy ny famonjena dia mba fantatrao any amin'ny elo zao androany misy olona mety namanao ny ara-nisotro taminao nefa sakaizanao akaiky taloha mety misy olona fianakavianao akaiky tena niaraka namitaka sanatria mivava tsy vita fibebana izy mety any amin'ny elo engane mba tsisy zany ataovy amen dia mitaraina izy amin'Andriamanitra hoe mba satria tsy tiany hoany ianao any zany misy manenina nefa ianao mbola eto afaka manitsy fiainana azandrasana ho tapitra ny film miakatra ny soratra vao mijoro amin'izay ianao ho rôle fefafany anaran'izany dia ny mbola misy fofinaina miverena amin'Andriamanitra miaina amin'ny fahamarinana mandehana amin'ny fahamasinana valio zay takian'Andriamanitra aminao mifikira amin'Andriamanitra tsara miaina amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra ataovy halleluja zany no mahatonga antsika tsy mitory fanambinana nefa mahita olona ambinina avy amin'izay teny torintsika avy amin'Andriamanitra mpanambina satria tsy zavatra nasain'Andriamanitra toriana ny fanambinana ao vetsika ka zay le izy hoe fampianarana mandrotsorotsy tsisy ny elo ka ny fampianarana momba ny fanambinana koa ny évangile de la prospérité hoe mitandriamanitra tahin'Andriamanitra ianao feno ny vata fa marina fa ataon'Andriamanitra fa tsy mila toriana zany tsy mila ampianarana zany Jesosy tsy nilaza mihitsy ny ampianariny olona anakarena tahiry ny olona iverinamiko anisan'ny mesazy itsiny zany tamin'ny toromason'ny fiangonana rehefa ela ny mpapakatra tsy tonga dia niova ny zavatra toriana tsy arena mihitsy ny pirofo maneho ny famonjen'Andriamanitra ozy izy hoe ny fitiavam-bola aza ny fototry ny ratsy indrindra ka raha mitory aminareo hoe anakarena satria anao efa ty vola mandranitra ny ameninanao mbola hitodika amin'ny tany bebe kokoa fa raha mifototra amin'Andriamanitra tsara ny fonao ninona zavatra ilainao manaraka ho azy zany mandranitra zany pastera vakio kely ny Timoty voalohany toko faina andininy fafolo azafady Timoty voalohany toko faina andininy fafolo azafady ane pastera malala eny pastera malala amin'ny anaran'i Jesosy fa ny fitiavam-bola ny fototry ny ratsy rehetra ko ny sasany izay fatra-pitady zany dia efa voaviry ny ala tamin'ny finoana ka nanindrona ny tenany tamin'ny ala elo be amen ianao hivavaka tokony hiombona amin'Andriamanitra fa ianao tsy malala fa motivation anatinao mamoana dia Jesosy efa taitra tsy vitanao manompo mamoana sy Kristy fa ny ray ho alanao dia ny ray ho adininao dia ny ray ho tianao ny ray tomponao dia ianao tsy mahafantatra hoe efa ao anatin'ny mamoana ane le fiankofana fa tsy tena any amin'Andriamanitra tanteraka satria ny fanahy mamoana rehefa velona ao anatin'ny olona dia manamafy ny fon'ny olona ary ny zavatra fafany goma ny évangile de prospérité goma amafana ny fitiavan'Andriamanitra tsy ampon'ny olona Jaona voalohany toko faharoa raisikely pasteur Jaona voalohany toko faharoa ny andiny fa 5:10 ka hatramin'ny andiny fa 7:10 pasteur ny anaran'i Jesosy aza tia zao tontolo zao na zay zavatra eo amin'izao tontolo zao raha misy olona tia zao tontolo zao dia tsy ao anatin'ny fitiavana ny ray fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo zao dia filan'ny nofo sy ny filan'ny maso ary nyrehaka momba izao fiainana zao dia tsy avy amin'ny ray fa avy amin'izao tontolo zao ihany ary mandalo izao fiainana zao sy ny filany fa zay manao sitrapon'Andriamanitra ny maharitra mandrakizay amen atsangany ny tananao raha mandre aina avy ireny zao marina ny tenin'i Jesosy dia ndony antsika
jenareo ne fampianaran'ireny le olona mitoro momba ny fanambinany ireny fa mandray ohatra ny Solomona foana izy. Marina zasa tsy marina fa Solomona dia olona manana indrindra eto ambonin'ny tany ary noho ny fahendren'Andriamanitra tao aminy dia vitany nampandry adrisany firenena manodidina azy anaiky ny fahefana. I Solomona dia tsy nila niady ohatran'ny Davida fa Davida ray ny sabatra ny nampandriany tany ary ny sasatra niatrikady 30 mahery izy tonga teo voatony teo amin'ny fitondrana. Fa i Solomona kosa fahendren'Andriamanitra ndre mandeha ny aren'ny fahendrena aloha dia mahavita zavatra mihoatra noho ny fisasarana. Ekeko zay. Fa aza Solomona nalaina ohatra. Aza diny koa fa Solomona na tonga ny tompo tena nidoboka amin'ny fonina hita azy. Na fony zavatra rehetra izy ho an'Andriamanitra tao Gibeona. Ondry arivo nateriny teo. Tsy hoe niabetrany le ondry nomeny akory. Fa le fonina nomena afoy ka nanaitra ny fon'Andriamanitra hoe inona ny tianao fa omeko anao. Fa rehefa vita ny devoly mamily lalana olona mpanan-karena nambady arivo. Le ondry arivo soloany devoly vady arivo. Samy arivo reo. Tsy faly zany ny devoly. Izy ny devoly zona nataonao an'Andriamanitra fa andrasako toanao koa anao fa tsy maintsy manao an'izao anahy ianao. Arivo nondry nateriny fa arivo ny vadiny. Ary nampanompo sampy ny fiafaran'ny fiainany Solomona ratsy fiafara. Tsy aloka ihany Davida miatrikady matetika fa tafiditra hatramin'ny farany. Toy izay Solomona niodina tao anaty fahendrena fa taraiky tamin'ny farany. Noho izany izay rehefa mamaky Baiboly tsy maika be any amin'ile lalana fahombiazana nokafana ny masom-panahiko mba hanahaka ny Solomona satria foty volamena ihany no amin'ny likon'ny fampianarana mba hahatonga ny olona izarana izay fandraisan-dahatra atao anatiko. Fa ny fahamarinana dia miankina amin'ny fiafaran'ny zavatra rehetra. Noho izany aloha miatrikady mandoaly kipity fa mahita an'Andriamanitra toy izay miadana miondam-bolamena nefa very any amin'ny elo. Za tsy fahavalony arena fa eto manitsy ny attitude sy ny toe-potokony ananan'ny vrai chrétien, ny tena olon'Andriamanitra. Ijoro ametraka ny lalany zany fiombonana amin'ny Jesosy ho ambony lavitra no ty tany mandalo ty. Aza te laza aminao, iza moa miteny aminao fa antry zany ianao e. Aza mataotry ny antry eo, vao may mantry. Ianao manompo Andriamanitra tompony zavatra rehetra ni. Fantany zay tokony ho any zanany fa mijoro ho zanany, ajao fotsiny izy fa masiny. Ataovy amen no. Fa efatra, fampianarana mandany mahandriamanitra ny Jesosy. Misy fampianarana mandany mahandriamanitra ny Jesosy. Ny teny hoe mpaminany Jesosy. Arak'izay tianao heverana azy ve le izy? Tsia. Andriamanitra Jesosy, vakio ny Jaona toko voalohany andiny voalohany. Tamin'ny voalohany teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Ny andiny 7:20 ary ny teny dia tonga nofo niara-nonina tamintsika ny anarany atao hoe Jesosy. Noho izany Jesosy teny Andriamanitra tonga nofo niara-nonina tamintsika. Ka aza manaiky ho voavilon'ny olona ao anatin'ny anganongo satria amin'izao fotoana izao mila ho voatarika ny kristianina hiverina any amin'ny judaïsme tsikelikely. Vao miantso ny Jehovah Nisy ianao, Jehovah Rafa, Jehovah Tsidikeno, Jehovah Shalom, izay nisehon'Andriamanitra manokana titre ireny tamina mpanompo ny testamenta taloha sy ny altaran'ny testamenta taloha dia manomboka mitodika tsikelikely ianao miverina ho judaïsme. Satria altara tsy natao anao no anoloranao vavaka. Zay no natonga sakatsian'ny Jesosy fa nitsino hoe Rodolphe tsy tonga ty amiko any amin'ny vavaka ao zanako. Fa hoana ho Andriamanitra tsy izy tsy tokony ho antsonatsony zany antsonao zany. Anarana no nomenanao zanako fa tsy titra. Tsy altara tsy ampy tamin'ny ondro natao fanatitra fa azo fijaliana feno sy tanteraka teo amin'ny olombelona ny tondra fotan'izao tontolo izao. Sady marina ny eken'Andriamanitra natao hoe nohiny. Noho izany ampy ny anaran'i Jesosy. Ka tsika mila mitandrina tsara amin'ny karazam-pampianarana be dia be. Zay ny teneniko. Raha ohatra tsika ka hoe fitahiana sy fanambinana no anehoana fa zanak'Andriamanitra tsika, tena mbola zanak'Andriamanitra be loatra noho isika zany ny Arabo satria ao Dubai ohatra. Angamba pately, angamba tsy haiko ny atsarany Dubai impira oharina Madagasikara. Fa tsy kristianina ry zareo. Sinoa, i Bouddha no Bouddha moa. I Bouddha. I Bouddha no Andriamanitra zareo. Tompony olona. Nefa zareo fandrosoany. Nga tsy fantatrareo ny teny Jesosy hoe zao tontolo zao dia napetraka eo tanan'ilay ratsy
ianao nefa kristianina zanak'andriamanitra mangataka fiaran' jesosy ao anaty fifadikanina 4 lefa somary efa manao trotrao zay ny azonao dia sinao soratra hoe ilay tsy foko fa valy mivavako. Ny ari nefa nyzany 4 zany tobila manomboka mitsifitra fotsiny lasantsiny tonga dia midiny mora nefa vao eo ny azony. Dikan'izay tsy dimensionna amaritana atao hoe fanambina avy amin'Andriamanitra akory ny fisiany bien matériel ny fiainan'ny olona. Raha vakitsika ny baiboly amin'ny bokin'ny Genesis, Kaina niala tamin'Andriamanitra, niala teo anatrehan'i Jehovah voasoratra ao, kanefa izy nanangana cité. Dia ianao zany raha tsy nohon Kaina nefa kristianina manana an Jesosy. Dia raha sendra tsy manana zany ianao dia midiky fa nafon'Andriamanitra ary tsy tokony ohatrao mihitsy ny fiainanao fa tokony tsy mardefy hitarafana ny atao hoe fakasitan'Andriamanitra ny olona ny apetsahany zavatra ananany. Fa zao ny angatahako aminao, anano zay tsy ananan'ny olona avy amin'i Jesosy. Ny fanasitranana an'ireny manana trano be ireny tsy napetraka Andriamanitra ny anatiny. Rehefa tapidalaka le tsy mavita an'ireny intsony ny dokotera hitady zanak'Andriamanitra izy satria ny fanasitranana sy trano be fa fanomezam-pahasoavana omen'Andriamanitra ny zanany. Reny hoe raha misy matina ohatr' zany ka tena hoe Andriamanitra maniraka olona tsy le any Dubai ny Iran anangana maty satria fa manana building 100 fa mety le mantra kely eny ambany vohitra feny fahasoavana ny ran'Andriamanitra anangana an'ireny satria fahasoavana avy amin'i Jesosy mampiavaka anao mihoatra noho ny fananana zao tontolo zao. Ny fanomezam-pahasoavana ilana ampiasan'Andriamanitra anao eto an-tany dia ambony tsy voavidy zay manana building 10 eto an-tany. Noho izany ny fiarahanao amin'i Jesosy dia ny fiainanao ny fahasoavany ho ambony noho ny fanomezana rehetra hitadiavanao ny tanany. Tsy mareteka ho an'Andriamanitra. Zany mahatonga an'Andriamanitra nanitsany Laodikia tsy fombatsika zany. Aza mitoky amin'ny apetsahany zavatra nanana zany ianao milazanao fa manan-karena fa za mahitanao mahanitra indrindra. Problemanao tsy any amin'ilay fanananao be dia be. Fa le fananana ifikiranao dia isehonao hoe zany zay raha mivoaka. Ny poanao Laodikia tsy miankina amin'ny abetsahany fanananao sy ny atsaran'ny toerana misy anao androany fa ny poanao eo anatrehako ny toe-ponao feny fihetrena tsy matimaty fa be fitiavana manana vokatry ny fanahy miaina amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra miombona tsara amin'i Jesosy manome voninahitra azy amin'ny fitondran-tena amin'ny fiainana amin'ny fijoro amin'ny ataonao rehetra. Laodikia mety amiko ianao raha verina amin'ny hafanana sy fitiavana voalohany. Amen. Alleluia. Ka tandremo ny fampianarana mandany mahandriamanitra ny Jesosy. Fa misy mantsy zany zao. Dia le fampianarana anankiray koa manomboka misy fampianarana koa zao mametraka hoe tsy Jesosy avy any Nazarety zany fa Jesosy avy any an-danitra. Meko anao fitenenana Pasteur Tsorabeatsy. Sorabetsaka na amin'ny fitenenana. Avy hatrany dia hijerevantsika ny asan'ny apôstôly toko 2 hijerevantsika an'izany hoe avy aiza izy. Eny tokoa tena avy any an-danitra izy nidina. Fa rehefa miseho izy ary mampafantatra ny tenany eto ambonin'ny tany dia tsy ny fiaviany amin'Andriamanitra avy any an-danitra fa ny fiaretany sy ny fanetretenany tamin'izay asa nataony teto ambony tany nahatanteraka ny famonjena. Raha nijanona tany an-danitra Jesosy dia tsy mpamonjy izy fa izy nidina mihitsy ny potra avy any amin'ny quartier, tsy quartier résidentiel ny nevian'i Jesosy fa amin'ny fomba fitentsika raha ho any Antananarivo dia avy any ambany tanàna. Dia ozy ny olona hoe misy zava-tsova ny ambany tanàna fa fambaraka senatra foana ny avy any, voavy-tany ny pôlisy nanentsika mpangalatra any, zany natao any ambany tanàna. Fa ozy izy Jesosy avy any no hivoaka mba hisy fanantenana ho an'izay mety mametraka ny tenany ho kely sy nahilika sy bitika zafady. Fa Andriamanitra afaka miainga amin'ny zavatra izay heverina fa ratsy aneo zavatra faran'izay tsara. Noho izany ovaka itsika ny asan'ny apôstôly toko 2 ny 19 ka hatramin'ny 19 aloha za mihitsy ny hamaky azy amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha nandeha hoy Paoly apôstôly, ary raha nandeha akamby teo akaikin'ny Damaskosy tamin'ilay atoandro be iny
dia nisy mazava lehibe nanelatrelatra tampoka avy tany an-danitra manodidina tonga dia mazava be ny andro efa mitatao voavonana fa mbola mazava no mitatao voavonana le mazava zany hoe mazava mihoatra noho ny mazava masoandro no hitako lavy tamin'ny tany a dia nandrefo ny laza tamiko hoe Saoly nahoana ianao ny manenjika ary za namaly hoe iza moa ianao tompoko dia hoy izy tamiko zany Jesosy avy any Nazareta zay enjehanao ka ny mahatsara antsika io verina mamaky baiboly tsy haiko aloha za fa hitako hoe ohatrany aloha verina mamaky baiboly daholo mihitsy ny fiangonana manjary lasa Jesosy avy aiza sinona makaiza efa ny an-danitra ninona eo avy any Nazareta izy mihitsy izy mise présenter ny tenany eto za Jesosy avy any Nazareta ozy izy le enjehanao dia tiantsika aka io dika teny Jesosy ny teny an'io tompoko teny Jesosy tsika amen teo akavanandray izy teo akavanandray izy anandray nidina nijery any Saoly teo am-bavadin'ny Damaskosy zany hoe nidina avy any an-danitra izy fa rehefa nisokatra ny vavany dia aoka tsisy olona ny mianarana azy akoatry izay anarana ny tenena ny tenany izy ihany no ny teny hoe efa avy any an-danitra izy io fa tsy hoe le mbola nandehandeha teto ohatrany tamin'ny andro Petera nidina ny teny hoe zany Jesosy avy any Nazareta izy ary ny teny hoe avy any Nazareta dia anao indray nisy sira hoe avy any an-danitra midika zany a militsika mijery tsara ny fahamarinana mba tsy ampivoana ny finoantsika sy ny fiantsoantsika azy ary ny finoantsika azy anankiray firitsika izao 5 miely be koa amin'izao fotoana izao ny fampianarana dia mila mitandrina tsara tsika ny amin'ny fombafomba-pivavahana rehetra milaza fa mitondra ho any amin'Andriamanitra daholy io le atao hoe syncrétisme na fampivadiana finoana ny Andriamanitry ny kristianina ihany ane hono no Andriamanitry ny silamo hoe mitovy ihany Mohamed sy Jesosy fa samy mampiditra makany mety marimaritra iraisana zany dia sasany indray miteny eny ny lalana samy ihanina fahantanjona raha ihany tsy tokony ianao ny teny an'izany satria diso zany ny hoe ny lalana samy hafa fa iray ny tanjona dia diso Jesosy ny teny za no lalana sy fahamarinana ary fiainana tsy misy makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny lalako Jesosy reriany halleluja fahenina dia amarina amin'ny fahampitony amin'ny fampianarana ny fampifangarona ny famonjena amin'ny zavatra hafa sombafomba ivelany azo fijaliana Paoly nilaza fa fampianarany devoly zany Timoty 1:4 Timoty 1:4 ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 7 pasteur ny anaran'i Jesosy fanifanahy milaza marina fa amin'ny andro aoriana dia hiemotra amin'ny finoana ny sasany manaiky fanamamitaka sy fampianarany demonia amin'ny fiatsaram-belatsia mpilaza lainga ka voapetaky ny vy mamay ny fiatreretany izay mandrara tsy hanambady ary mampifady anina izay nataon'Andriamanitra ho an'izay mino sady mahalala ny marina mba ho raisiny amin'ny fisaorana amen hitanareo fa ataon'ny olona sampy le makany Jerosalema dia rehefa tonga ny Jerosalema ianao tsy manam-po akory mijiosy miandry famonjena mandeha amin'ny mur de lamentation rindrin-dranomaso ny fiantsoana azy dia maka taratasy kely asina sujet de prière na fangatambavaka dia asitrika eo dia maka pahakely firy ohatrany Jesosy dia mikohaka mangataka eo mirindrina miantso an'i Jehovah Andriamanitra dia izy Jesosy ianareo mieritreritra fa mandinika ny soratra masina ozy izy satria heverinareo fa avy eo nizonareo fiainana tamin'ny Jiosy nefa nareo izy tsy manantona tsy mety manantona aina reny ozy izy dia manambara kanefa tsy mety manantona ainareo izy mba azaonareo fiainana dia le kristianina rehefa tonga any variana hoentiny zareo miteterilo makary dia rino makana dia tonga eo eto ny fivavahan'ny Jiosy tamin'izany Solomona ny tenen'Andriamanitra teto hoe reto mity toerana ity ny etsonareo ny anarako maka Solomona indray aloha zany ary Andriamanitra tokoa aloha ny teny tamin'ny Solomona hoe teo fefa tonga Jesosy ianao zany lasa mivavaka amin'ny Andriamanitra ny Jiosy tsisy Jesosy dia ianao mieritreritra hoe le Andriamanitra ao ihany le ao nefa tsisy fiainana ho anao ao ianao efa any amin'le tara-pahazavana nefa averiny devoly tsikelikely amin'ny fitaka sady asainy mandoha volany miakohakeo amin'ny Andriamanitra tsy izy mampane elo ny reta
manompo sampy ninninona zavatra hitamaso enkofanao sa metranao finoany tato izy no levina izy ny teninao fa atao izy ndevina le fasany tena levena ny tsotsony fefanamboarina reo zavatra hafa misy io dia atao hoe mody atony izy mba tonga ny kristianina manto vola misy an'izany ao commerce ny andehanana za tsy miteny hoe aza mijery fa zava-metraka fonona amin'inana jesosy ny teny tsy ao jerosalema na ny atendrombohatra fa mifanahy sy ny fahamarinana ny olona mioroneto amin'i jesosy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana dia mahita fakasitrana sy akarina noho ny olona tonga any jerosalema miondrikondrika amin'ny vato eo ambody rindrina non ty resaka tiny e tsy resaka hoe mampandredrisa tsony fa resaka fanomanana fianam-panahy hiatika papakatra ty resaka ty te ho any vetsika te ho isan-tsenainy vetsika mila miveryntsika amin'ny fahamarinana te hafa mafy be ao an'Andriamanitra halleluja halleluja fampianarana devoly zany fa fito zay rehetra mandany fitsanganan' Jesosy tamin'ny maty dia alaviro misy fampianarana miteny manomboka miteny zao mitrandraka indreny scientifique ny tena taolan'i Jesosy any hita ihany dia voly mety taolan-drajako tany ambadika tany no alainy dia iny ny Andriamanitra ivery ny fanamonjy azy fa ny antsika tsy ao am-pasana tsony fefa niakatra amen dia problème zareo tsy mino izy ny fitsanganan' Jesosy raha venao tsy mino ny fitsanganan' Jesosy tamin'ny maty tsy akalazainao fa nandresy ny fahafatesana Jesosy dia alaviro koa reny satria hozy izy Paoly raha tsy nitsangana tamin'ny maty ny Jesosy dia foana ny finoantsika Korintiana voalohany toko 10:20 ny 9:4 raha tsy nitsangana tamin'ny maty Jesosy dia foana ny finoantsika dia foana koa ny toritentsika ka ny fandavana ny fitsanganany dia midika fa mitena ny filazantsara ho tsarain'i Jesosy reny fampianarana tsaraka ny sitrapony reny amin'ny fotoana iverenany fa rehefa tonga ny mazava dia ariary ny marina ny fahadisoana rehetra natao hitsiana manoloana ny fahamarinana noho izany jorosika ao ko feno ny fanan'Andriamanitra dia ao ko ferma tsara ny amin'ny fahatoketsika an'Andriamanitra hatramin'ny farany ny fikira miteny fahamarinana aza variana manarak'olona manara zay lazay ny teny aza sodoka ny hoe mety ny zavatra reny sofiko fa mandana miditra ao amin'ny teny manitsy eo amin'ny teny zay zavatra tokony hitsiana rehetra mba hifakahitanao amin'i Jesosy fantatrareo ny marina ary ny marina no afaka nareo tsy ho andevo ho aminareo ny fiadanan'i Jesosy Kristy amen daotsika hitiaka mafy tsara ho an'i Jesosy aloha ao am-pon'i Jesosy ny fiangonany maharary azy ny fiangonany ary tena tiany malahelo Jesosy raha very ny fiangonany malahelo Jesosy raha very ianao mampitandrina ny tompo fa betsaka amin'ny message amin'izao hatramin'ny voahitako maraina teo zao alainy zareo le vidéo anampitory tena mitory an'i Jesosy dia avadiky ny intelligence artificielle ho lasa message diso misy olona zany ao ambadika fa tsy hoe le intelligence artificielle mamadika an'izy fa tena efa mandeha be amin'izao pasteur mety hoe mitory fahamarinana dia alainy zareo ny sarany sy ny feoany dia ampiteneniny ny zavatra hafa dia message mitovy fa mpitory teny samihafa be dia be nefa le phrase mitovy zany hoe efa akaiky reto efa akaiky ny fiaviam-papakatra aza tia mijery vidéo sokafo le baiboly fa ao ianao tsy ho voafitaka ny soratra zay nomen'Andriamanitra dia afaka hitanao an Jesosy ao afoana tananao dia isaor'Andriamanitra fa namangy tamin'ny alalan'ny tenin'ny Andriamanitra maneho ny fitiavany fiangonana izay nanolorany ainy sy nandatsahany rany ome voninahitr'Andriamanitra isan'izay nanatrika ny conférence teto ianao na ho an'izay manaraka direct isan'izay nandre isan'izay naheno isan'izay nampitandreman'Andriamanitra hoe tandremo zanako tandremo fa ambody manao endrika zanak'ondry ane reny satria ny vono amantarana ny azo sotranao zay ray amin'aran'i Jesosy
izy zay no nyrevelenao an'izany fahamarinany teninao zany. Misaotra ny amin'ny famiraponao, misaotra ny amin'ny fanatrehanao androany, misaotra ny amin'ny conférence deuxième jour tapany maraina. Misaotra fa zay tsiraray avy reto tena nitiavinao manokana sy nitsongainao ka nitarianao isan'izay tonga teto amin'izao toerana izao, nandre ny teninao, nandre ny fanairana, nandre ny fampitandremana. Misaotra raha eo anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Ndao tsika hivavaka Tompo, azonya tehirizo ampio iazona ny fampianarana nambaranao ny viliviliko, ampianaro ampiasa ny esprit de discernement amin'izay feo rehetra zay reniny sofoko, ampio eo amin'ny andraikitra na ao atokantrano na ao am-piangonana na eo amin'ny sampana na eo amin'ny fikambanana zay anendrenao mba tsy ho diso ny afatra eny ambavako fa mikatsaka ny fankasitrahanao. Ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta, ndreto zay Tompo, tsy te ho diso message, tsy te hamitakolona ary tsy te ho voafitaka intsony. Tehirizy zay amin'ny fahamarinan'ny teninao, ampianaro zay hiambina, ampianaro zay ampiasa ny fanahy mamantatra, amantarana ny karazana fanahy mamadibadi-dresaka mitady hanimba ny fiangonana, mitady hanimba ny fiangonana amin'izao andro farany izao. Tsaroviny zanakao rehetra zay tonga eto, ny mpanomponao, ny tompon'andraikitra, ny mpitarika, ianao ane hitahiry, ianao ane hiasa, ianao ane hanintsy, ianao ane hanangana, ianao ane hanasitrana. Misaotranao zay raha eo, mankasitraka anao zay Tompo, amin'ny ara-maherin' Jesosy Kristy velona masina sy manan-kera avy Nazareta. Amen. Hiteka mafy be ho an' Jesosy rery antsika dia hika hoe saotra Jesosy fandrony, misaotra Jesosy fantelo farany, misaotra Jesosy. Tiaka mafitsika ho an'ny Tompo dia handray ny mpanompon'Andriamanitra amin'ny famaranantsika ny fotoanantsika androany maraina. Aza dino fotoanantsika rariva. Samy misaitsaina aloha mitelona mitsakotsako tsara. Voatsakotsako dia tsisy avoaka tahaka ny hoe silgoma fa mitelona tsara ny anaty anao. Zany le retsika tena hafatra. Tena hafatra. Hafatra tena lafatra. Sahoana ho inareo aloha. Matsiro raha hoarina amin'ny sakafo. Makasitraka indrindra ry mpanompon'Andriamanitra hajaina. Fa dia tsy misorona ianareo amin'ny fampiasan'Andriamanitra anareo. Tena mitondra n'ilay fitiavan'Andriamanitra pira mihitsy ho anay zanany. Ka dia zanaka tiana tokoa tsika le retsika dia anarina. Ndao hiteka ho an'ilay tia tsikitsika dia ilay Tompo Andriamanitra tsy tompo. Dia raina ny anarany masina fa tena tiantsika. Sambatra tsika fa tena tiany. Ary hianaka amin'ny alalantsika indray ny fitiavany madio tsara. Inona hoy izy tavita no azoko atao an'Andriamanitra no soa ataony amiko noho ny fitiavany lehibe sy mahatalanjona. Tsy ahitana lera tsony amin'ny firy zao ohatra ny alefaso. Tsy haiko teo amin'ny fahafito izy teo dia za mbola izy fahavalo izy ty fahasivy hatrany efatra amby folo. Ay akoho no ahita ho iry zareo zay. Angatantsika amin'ny Tompo rangara mety irano Tompo aty foana indreo.
matomby voaka ny tehaka dia efa accordé le izy ndaotsika ny fitiavana ny tompo a za tsy hiteny hoe fanatitra na galatiana eo na filipiana na kolosiana fa ny mpitiavana an'Andriamanitra ny amin'izany atsara-panasy fitiavana mahagaga zany fa tena fatrapatratra ny fitiavan'Andriamanitra antsika rehetrarehetra. Dia ny pasteur ny hvkl rehefa mirava rehefa aveo a dia mba mijanona kely fa misy dinidinika sy anay fanaovantsika zany hoe dia orinan'ny faneom-pitiavana ataontsika ho an'ny tompo a dia ny ray aman-dreny bisopy isy fanazavana kely hoentiny a ho antsika tsiraray avy fa zao a raha riva mirora sasany mbola 5 io aleo tonga ho antsika zay efa tsy mody afaka mandefa SMS na miantso mpiara mivavaka rehetrarehetra ndao le retsy fa tsisy ohatry ty hitanareo ny ray mandeha Jesosy mba andeha hiala sasatra tany anaty kininina sa tany amin'ny tany mangingina to dia alefaso le izy a Jesosy zany mba hoe na ny fotoana inanakanina raha tsy nisy inona fa rehefa hitan'ny olona fa iny Jesosy vahoaka amin'arivo ny tonga taloha tany amin'le tany efitra